Ando sy gyan retena de mantra, nyam ny androandray a, nyam zaonwe, ny fanjakana de mantra sy ny famarinana. Ny fanjakana de mantra sy ny famarinana, dia zao ny tompombara amintsika indray a, ao amin'ny Efesianina toko fahadimy. Efesianina toko fahadimy, atomboka amin'ny andininy voalohany. Efesianina toko fahadimy andininy voalohany. Koa amin'izany dia aoka anahaka an'Andriamanitra ianareo tahaka ny zanaka malala ary mandehana amin'ny fitiavana toy ny itiavan'i Kristy ianareo dia nanolorany tenany ho fanatitra sy ho fanavotana amin'Andriamanitra ho hanitra ankasitrahana hamonjy asika fa ny fijangajangana sy ny fahalotoana rehetra na ny fieremana dia aza vela ho tononona eo aminareo akory aza fa tsy mahamendrika ny olona masina izany na fahavetavetana na resaka fahadalana na vosodratsy izay tsy tokony atao fa aleo misaotra. Fa fantatrareo marimarina fa samy tsy manana lova eo amin'ny fanjakan'i Kristy sy Andriamanitra na ny mpijangajanga rehetra na ny olombetaveta na ny olona mierina mpanompo sampy zany. Aza mety ho fitahan'olona amin'ny teny foana ianareo fa izany zavatra zany no mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny zanaky ny tsy fanarahana. Koa aza mety ho mpiombina aminy ianareo fa maiziny ianareo fahiny fa efa mazava amin'ny tompo kosa ankehitriny mandehana tahaka ny zanaky ny mazava. Fa ny vokatry ny mazava dia ho amin'ny fahatsarana rehetra sy ny fahamarinana ary ny fahitsiana. Mamantatra izay ankasitrahan'ny tompo ary aza amin'iray amin'ny asan'ny maizina tsy mahavokatsoa fa aleo mananatra izany. Fa izay ataony ao amin'ny miafina dia mamenatra na dia ny milaza azy aza. Fa ny zavatra rehetra raha anarina dia aseho ny mazava fa na inona na inona aseho dia mazava. Koa izany no ilazany hoe mifoaza ianao izay matory ary mitsangana amin'ny maty dia ampazavanao Kristy. Koa tandremo tsara izay fandehanareo mba tsy hitondranareo tena tahaka ny adala fa tahaka ny endry ka araraoto ny andro azo anaovantsoa fa ratsy izao fiainana izao ary noho izany dia aza manao adaladala fa aoka ho fantatrareo izay sitrapon'ny tompo ary aza ho mamin'ny divay ianareo fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy fa aoka ho fenoana ny fanahy ka mifampilaza amin'ny salamo sy ny fihirana ary ndronikira-panahy dia mihira sy mikalo ao am-ponareo ho an'ny tompo. Misaotra an'Andriamanitra ray mandrakariva noho ny zavatra rehetrarehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika sady mifanaiky amin'ny fatahorana ny Kristy. Amen. Atreo a, betabe ny anatra tiany tomponambara, betabe ny zavatra afaka resika ao anatin'izay ry andinin-tsoratra masina ny vakitsika teo izay a, fa ny androany a, zany hoe fa voaresantsika daholo ihany ireo rehetrarehetra ireo a, sitrapon'ny tompo, fa ny zavatra lohateny apetraky ny tompo amintsika androany amin'ny hoe fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany, ka atsao ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany dia zao: aoka ho fenoana ny fanahy. Zay ny zavatra anankiray. Ny ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, ny fanjakan'Andriamanitra, ny sitrapon'Andriamanitra, ny fahamarinany ten'Andriamanitra, ny sitrapony amiko sy aminao ho an'ny fiangonany, dia ozy izy hoe aoka ho fenoana ny fanahy. Efesianina toko fahadimy andiny fahavalo ambin'ny folo zay: fa aoka ho fenoana ny fanahy. Aloha kely ny misy dia ozy izy hoe ary aza ho mamin'ny divay ianareo fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy fa aoka ho fenoana ny fanahy. Zay, aoka ho fenoana ny fanahy. Zay ny apetraky ny tompo amiko sy aminao androany. Raha tia hikasaka ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana ianao, teo ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao, teo ankasitrahan'Andriamanitra ianao, dia aoka ianao ho fenoana ny fanahy. Aoka ianao ho fenoana ny fanahy. Ao amin'ny Romanina toko fahavalo andiny fahadimy ambin'ny folo a, Romanina toko fahavalo andiny fahavalo ambin'ny folo, andiny fahadimy ambin'ny folo,
Romanina toko fahavalo andininy fa dimy ambiny folo dia ozy izy hoe fa tsy nandray ny fanampahandevozana ho amin'ny tahotra indray ianareo fa nandray ny fanahy ny zanaka natsangana izay antsontsika hoe ra aba raio ny fanahy dia miara-milaza ny fanahyntsika fa zanak'andriamanitra isika tenandriamanitra dia milaza mihitsy izany hoe tsika tsy nandray fanampahandevozana ho amin'ny tahotra tsika dia nandray ny fanahy ny zanaka natsangana ny fanahymasina izay rehetra nanolo tena ho an' jesosy dia nandray ny fanahymasina afaka hitenenany hoe io andriamanitra io dia rainy andriamanitra dia rainy raha misy ozy izy tenandriamanitra any amin'ny romanina dia milaza koa hoe raha misy tsy manana ny fanahyn'i kristy dia tsy azy izy raha misy tsy manana ny fanahyn'i kristy dia tsy azy izy zany hoe io fanahy masina io zava-dehibe ny fananana antsika an'io a ary ny fikolokoloantsika an'io ao anatsika momba ny fanahymasina fanahymasina voalaza eo ambony eo hoe aza mamy divay nareo fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy fa aoka ho fenoana ny fanahy matoa izy miteny an'izay hoe azo mamy divay a fa misy fanaranam-po amin'ny ratsy aoka ho fenoana ny fanahy misy zavatra anankiroa zany eo ny ray dia resaka divay sy fanaranam-po amin'ny ratsy ny anankiray a fa fenoana ny fanahy zavatra anankiray tena mila apetraka amintsika zany dia zao mifanohatra amin'ny sitrapon'andriamanitra ny fanaranam-po amin'ny nofo ny fanaranam-po amin'ny ratsy ary le fanaranam-po amin'ny ratsy mahatonga n'le fanaranam-po amin'ny ratsy anisan'ny mahatonga fanaranam-po amin'ny ratsy izay tsy ankasitrahan'andriamanitra mahatonga ny fahatezeran'andriamanitra mahatonga ny tsy fomban'andriamanitra anao sy ny fitahian'andriamanitra anao sy ny fikasehan'andriamanitra anao dia ny famamona amin'ny divay aza ho mamy divay ianareo fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy nandritry ny herinandro dia io tenin'andriamanitra io no naverimberin'ny tompo tamiko tamin'ny herin'ny androany tamin'ny tapabolana dia efa napetraky ny tompo tamiko mihitsy tato anatiko hoe momba ny fanahymasina no resahanao amin'ny 24 juin dia miheno ny tompo ah eny an-dalana miheno ny tompo ah eny amin'ny fiainana isan'andro eny a dia apetraky ny tompo napetraky navesatra tamiko tato anatiko mihitsy hoe aza ho mamy divay ianareo fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy fa aoka ho fenoana ny fanahy tsy miaraka zany ny famamoana amin'ny divay sy ny fanahymasina tsy mahazo misotro divay ve mahazo sa tsy mahazo iza misotro divay ato tsisy misotro aza ho mamy divay ianareo izy fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy raha mijerintsika tantarany aloha tany a dia hitantsika fa misy zavatra noho ny famamonina divay no napisy fahotana ao amin'ny genesisy genesisy toko fa telo tsy toko fa telo fa toko fa enina genesisy toko fahasivy ny amin'ny noa izay nisy fanaranam-po tamin'ny ratsy ary nisy zavatra tsy mendrika nataon'ny noa nefa noa dia ilay olona nanino nasain'andriamanitra nanao ny sambo fiara ary nampiditra ny olona atao amin'ny santiny sambo fiara mba tsy ho azo ny safodrano dia ianao zany mety laza hoe tena noa tsisikanina noa tena miendrika ary tsisy atahorana any amin'ny noa i noa dia natonga ny olona voavonjy ny zavaboary voavonjy natonga tontolo vaovao voary vaovao noho ny fikasihan'andriamanitra noho ny fankatoavana an'andriamanitra noho ny nanaovana sambo fiara dia avotra izy valo mianaka avotra ny zavaboary rehetra dia tonga ny famonjena kanefa tao amin'ny noa dia nisy zavatra tsy nety genesisy toko fasivy andiny faharoapolo genesisy toko fahasivy a andiny faharoapolo dia zao ny zavatra hitantsika ao
ary vao tonga mpiasa tany no aho ka nanao tany voaloboka ary nisotro tamin'ny divay izy ka mamo dia nanary lamba izy ka nitanjaka tao anatin'ny lainy ary hitany ah marainy kanana ny fitanjahany rainy dia nambarany tamin'ny rahalahy ny rolahy teo ivelany mbola mitohy moa le izy avy eo fa tsy jerentsika le toa fa noho le fahamamonina divay na tonga ny noa nitanjaka dikan'izay a marina ny voalazan'ny paoly atao amin'ny efesianina toko fahadimy a avy amin'ny fahalamasina rahateo moa zany ao zao akao aza mba ho mamy divay aoka tsisy famamonina divay fa misy fanaranam-po amin'ny ratsy rehefa mamy divay a noa dia tsy tompony tena ntsony tsy nitoetra tao amin'ny fahendrena ntsony tsy nitoetra tao amin'ny famotinana ntsony fa lasa nisan'izay fitanjahan'izay lasa nisan'izay fitanjahan'izay hitantsika amin'izany ny vokadrasy ny divay raha mamo ny divay ianao voadivay ary zany fa apetraky ny tompo tsara amintsika mihitsy zany tenin'andriamanitra zany a hoe misy fanaranam-po amin'ny ratsy misy andiny tsoratra masina vitsivitsy sika ho raisintsika ireo momba ny resaka divay fa zay ny anankiray ny faharoa zay tena hoe mahatsiravina ihany koa dia io resaka divay io ihany koa a no natao ny zanaky Lota mba hamamon'ny Lota dia rehefa avy eo nandry tamin'ny Lota ny zanany mirahavavy andao ozy izy tsika rehefa niala tao Sodoma sy Gomora zareo a avotra ihany koa zany izy niala tao Sodoma sy Gomora dia avy eo izy tany an-tendrombohitra tany dia tonga saina ny zanany zanaky Lota hoe tsisy anambady antsika intsony fa ndao a handry amin'ny raintsikitsika ambafahantsika mandry aminy a dia ataontsika zay amamo azy rehefa mamo izy dia hiara-handry aminytsika hitanao amin'izany fiatraikan'izany hoe famamona divay manaonao foana manao fahadalana amin'ny teny frantsay izy dia hoe inceste dia zay no napisy ny taranaka Moaba sy ny taranaka anankiray hafa avy eo noho ny zay hoe fiarahan'ny zanaky Lota tamin'ny Lota zay noho ny famamona divay tsy navita an'izay tsy nanao an'izay izy raha tsy nisy lay resaka hoe famamona divay ao amin'ny efesianina toko fahadimy dia ambarany tompo aza ho mamy divay ianareo fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy fa aoka ho fenonany fanahy tandremo miambena fa ny devoly fahavalo mandehandeha tahaka ny lioana mierona mitady izay arapany zay manao azy efa mijoro tsara dia ahoana aoka izy tandrina fandrao lavo aoka izy tandrina fandrao lavo noa dia olona marina noa dia olona tao amin'ny fahasoavan'ny tompo noa savyny tompo noa dia nanao asa lehibe satria nanao ny sampy fiara izay tandinony jesosy kristy nidiranny zay nandreny feo niditra tao amin'ny sampy fiara kanefa noho ny tsy fiambenana noho ny tsy fitandremana mamy divay noa dia nitanjaka tahaka izany koa Lota ilota dia voavonjy niala tao Sodoma sy Gomora ny tao Sodoma sy Gomora dia levo ny afo potika tao satria tao anatin'ny falotoana fa efa voavonjy izy tany fa avy eo misy fanaranam-po amin'ny ratsy ny zanany roa nampisotro azy mamo nisy ny inceste fahotana miteraka fahotana fahamamona divay amin'izany ozy izy dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy raiso ary reto a eo amin'ny aiza moa zany eo amin'ilay genesis teo aloha voalohany a ivitantsika aloha ny genesis toko fahasivy andinin'ny faharoapolo sy ny fa raiky amin'ny roapolo iny dia jerentsika indray ao noabolana raha tianao raisina aloha le genesis teo any amin'le Lota sy ny zanany a genesis toko fasivy ambe folo a dia ny andininy fa telopolo ka hatramin'ny fa valo amby telopolo dia ao a no hitanao izay tantarany Lota zay a nataony mamo ny rainy a dia avy eo izy niarany andry taminy a dia avy eo lasa nisy ny taranaky Amona sy taranaky Moaba vokatry ny inceste zany noho le famamona divay tao amin'izay raha jerentsika vetivety a reto tenin'andriamanitra reto any amin'ny resaka divay oabolana faharoapolo andiny voalohany
Oabolana faharoapolo andininy voalohany. Mpaniratsira ny divay ary mampitabataba ny toka. Koa izay miraikiraiky azony zany dia tsy endry. Aleloia. Tenin'Andriamanitra zany a, tsisy anampiana, tsisy analana. Mpaniratsira ny divay ary mampitabataba ny toka, koa izay miraikiraiky azony zany dia tsy endry. Mila miambina raha amin'ny tompo ianao, mila miambina raha amin'ny Jesosy ianao. Aza miraikiraiky ho azony zany ozy ny tenin'Andriamanitra, fa tsy hendry raha tratran'izany. Oabolana toko faraika amin'ny roapolo andiny fa fito ambin'ny folo. Oabolana toko fa raika amin'ny roapolo andiny fa fito ambin'ny folo, dia zao indray ny voasoratra: izay tia fanaranam-po dia olona halahelo. Zay olona tia fanaranam-po dia olona halahelo. Zay le voasoratra amin'ny Galatianina teo a, amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy. Zay olona tia fanaranam-po, izay tia fanaranam-po dia olona alahelo. Misy fiatraika ny ratsy io raha manara-po amin'ny ratsy ianao ary amin'ny famamona divay. Eny, izay tia divay sy diloilo dia tsy mba anino hanankarena. Izay tia divay sy diloilo dia tsy mba hanankarena. Ka tsao fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany, tsy mampahanankarena ny divay, ny famamona divay, ny famamona toka, fa miteraka ozona, miteraka fahantrana, miteraka alahelo, miteraka aretina, miteraka tsy fombaan'Andriamanitra amin'ny olona. Zay manatsofona mety miaino, aoka izy iaino zay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Mino zato isan'zato a, tsy mandehandeha ho azy zany teny zany, fa miantraiky amiko, miantraiky any aminao zay mandre izao teny zao. Haleluya. Oabolana fahatelo amby roapolo andininy fa sivy amby roapolo sy ny fadimy amby telopolo. Oabolana fahatelo amby roapolo andininy fa sivy amby roapolo sy ny fadimy amby telopolo. Aniza ny indrisy, aniza ny endre, aniza ny fifandirana, aniza ny fitolokoana, aniza ny ratra tsy ahontsy ahoana, aniza ny maso mivoaramena, an'izay mikikitra amin'ny divay. Eny, amin'izay mandeha anandrana divay voaroaro zavatra. Aza mijery ny divay noho ny amenany sy ny fangano hoaniny ao anaty glasy ary ny fikorinany mahafinaritra. Fa amin'ny farany dia anaikitra toy ny bibilava izy ary anindrina toy ny mena rana. Koa ny masonao dia hijery vehivavy jejo ary ny fonao ieritreridratsy. Aza homamy divay ianareo, fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy. Vao mamimamy divay ianao a, tsy mahafehy tena intsony, tsy mahafehy, tsy tompony tenanao intsony. Ary vakio tsara io tenin'Andriamanitra io, tsy zany mamorona, tsy zany mamoaka an'io, avy amin'ny tompo zany teny zany. Fa inona ny vokatra le famamona divay? Dia efa raha fijangajangana ange zany tiany lazainy, satria ny masonao izy dia hijery vehivavy jejo ary ny fonao ieritreridratsy. Lasa simba mihitsy zany ny fisainanao, simba mihitsy ny fonao, misy fahalotoana, misy fahotana. Marina ity tenin'Andriamanitra ity, tahaka ny fitaratra ity tenin'Andriamanitra ity. Ary hoy voalaza any amin'ny Hebreo any hoe ny zavatra rehetra dia miariary eo amin'ny tenin'Andriamanitra, miariary eo amin'ny tenin'Andriamanitra, tsisy miafina manoloana ny tenin'Andriamanitra ny zavatra rehetra, na ny fisaina lalina ny fo ary, vokatry ny fahamamona, vokatry ny fahamamotoka. Dia hoy izy hoe masonao lasa hijery vehivavy jejo, vehivavy jejo, vehivavy tsy vadiny. Zay ny voasoratra eto. Dikan'izay, tsy onona amin'ny vadinao tsony ianao, tsy toetra irery miaraka amin'ny vadinao tsony ianao, fa lasa misy filandratsy. Dia hoy Jesosy hoe lazaiko aminareo fa raha misy olona lehilahy ka mijery vehivavy, ilazy fotsiny dia fanjangajanga tamin'ny tao am-pony izy. Mahery zany teny Jesosy zany, zany hoe io maso io fotsiny dia fahalotana, io maso io fotsiny dia efa miteraka fahalotoana ao anaty.
Mas tsotra fotsiny ary zany fa maika fa mamdivay. Apetraky ny tompo amintsika izany. Ka tsao ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany. Ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany dia tsy ao amin'ny famamona divay. Raha te anapy anao ny zavatra rehetra. Raha te ombany ny tanan'Andriamanitra ianao. Raha te ho kasihan'Andriamanitra ianao. Ary raha te ho eo ambany fahasoavan'ny tompo ianao. Dia tsy miaraka ny famamona sy ny tenin'Andriamanitra. Tsy miaraka ny famamona sy ny fanamasina. Tsy miaraka ny famamona sy Jesosy Kristy. Halleluja. Koa ny masonao dia jery vehivavy jejo ary ny fonao hieritreritra azy. Eny, ho sahala amin'izay mandry amin'ny ranomasina ianao, sady ho tahaka izay mandry eo an-tendron'ny andritsambo. Nokapohiny aho, hoy ianao, fa tsy reko na rary ahy. Nandalasiny aho, fa tsy tsaroko. Raha oviana ange aho no hifoha mba hitadiavako azy indray. Tanao zany hoe faharatsin'ny famamona. Tanao zany hoe faharatsin'ny zany hoe fanaranam-po amin'ny ratsy zany. Tsy misy frein. Fa raha vao misotro ianao, mezatra an'iny, dia tsy henonao akory zany zay zavatra tsy mety rehetra. Tsy henonao akory ary hitenanao efa ohatra ny dontodonto. Ary izy hoe ny kapohany ahy tsisy reko, ny kasihany ahy tsisy reko, dia misava indray dia mbola mitady hisotro indray. Efesianina, tadidio fa zany Efesianina zany a, tanàna izay notoriany Paoly teny, ary nimponina tao dia Efesosy, ary tao Efesosy, nimponina dia Efesianina, tao Efesosy no nananganana fiangonana, dia matony soroatana ny epistily, dia ho an'ny fiangonana izay, ho an'izy izay, ho an'ny olona kristianina. Ao anatin'ilay epistily zany dia mbola misy soratra hoe aza mamdivay nareo. Fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy. So dia hosika hoe ho an'ny olona pakeny ambary zany, ho an'ny olona tsy miditra any am-piangonana zany, ho an'ny olona izay mbola tsy eo amin'ny tompo zany, tandremo. Ny epistily rehetra dia fantaro fa nisoratana ho an'ny fiangonana. Izay dia fantaro izay. Ny epistily dia nisoratana ho an'ny fiangonana. Ny fiangonana dia tsiza fa ilay olona nanolo tena ho an'i Jesosy antsoina hoe zanak'Andriamanitra ilay kristianina. Kanefa ao anatin'ilay teny dia misy fananarana hoe aza ho mamdivay anareo. Fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy. Fa aoka ho fenoana ny fanahy. Zava-dehibe zany matoa omeny tompo antsika. Tsika tsirairay avy ao anatin'izao fotoana izao. Mila miambina. Tsy miteny aho hoe fahotana no misotro divay. Jesosy ara nanova rano ho lasa divay. Zay. Jesosy nanova rano ho lasa divay. Fa izao mila fiambenana. Mila fiambenana. Voasoratra dia miteny izy hoe aza mamdivay, fa tsy niteny izy hoe aza misotro divay. Zany hoe mila miampina ianao, mila mitandrina ianao, fa rehefa tsy zakanao ilay izy ka andavo anao, aleo tsy misotro. Hoy tenin'Andriamanitra hoe raha ty tanako ity ny anafotohana anahy, aleoko apaiko ity. Dia tanana ilany sisa, fa miditra ny fanjakan'ny lanitra, toy izay tanana roa. Ho any fahaverezana. Zany hoe raha misy zavatra manafotohana anahy, raha misy zavatra mety tsy ho zakako, raha misy zavatra mety tsy ho voafehako, dia aleoko tsy andrakandramana, aleoko tsy atao, fa aleoko tsy manana izay nefa miditra fanjakan'ny lanitra, toy izay manandrakandrana nefa ho ao amin'ny fanaranam-po amin'ny ratsy, dia misy fahotana, dia misy eloka, dia misy fisarahana amin'Andriamanitra, ary rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra dia fahafatesana. Halleluja. Miteny aminao ve ny tompo? Renao ve zany afatry ny tompo zany? Raha olona ao amin'ny tompo a, dia izay. Ny rehefa miteny koa Paoly amin'ny olona mpiandraikitra araka fivavahana, mpiandraikitra fiangonana, mpiandraikitra cellule de prière, dia voalaza mihitsy hoe reny olona ireny ozy izy, dia tsy mahazo olona ho tia divay be. Titosy toko voalohany andiny fafito. Raiso kely zay. Titosy toko voalohany andiny fafito. Dia zao ny voasoratra ao. Titosy toko voalohany andiny fafito. Fa ny mpitandrina, episkopo, na pastera zany. Fa ny mpitandrina dia tsy maintsy ho tsy manatsiny. Fa mpitandrina ny an'Andriamanitra,
tsy mitompo teny fatatra, tsy mora tezitra, tsy mpimamolinady, tsy mpikapoka, tsy tia harena maloto, fa mampiatrano vahiny, tiany tsara, mahonona tena, marina masina, mahonom-po, mitana mafy ny teny. Mitana mafy ny teny tsy mpimamo linady. Mitana mafy ny teny tadidio izay tenin'Andriamanitra izay, mitana mafy ny teny marina araka ny fanampianarana, mba aizany ananatra amin'ny fampianarana tsy misy klema. Zany hoe io tenin'Andriamanitra io tsy azo lotolotoana amin'ny famamona. Zay vao soratra hoe tsy mpimamo linady, tsy mpimamo linady. Matovy soratra ato zany, dia misy ny pastera mpitandrina mpimamo linady. Azakaky ianao fa misy pastera alefa ry amin'ny centre de désintoxication satria mpisotro toka, satria mpifoka sigara, nefa pastera aiza ny fanamasina, aiza ny fanamasina, dia nefa pastera mitondra olona, mitandrina fiangonana, mizara teny aman'olona, nefa dia atao désintoxication any amin'ny centre de désintoxication. Zany hoe tsabona mba ialan'ilay pozina rehetra tao anatiny noho ny fisotroany toka, noho ny sy fisotroany divay. Mampalahelo ndray zany, mpitandrina, mpitory teny, pastera, nefa zany ny zavatra misy. Zay mahatonga tenin'Andriamanitra amin'ny teny ato amin'ny Titosy hoe ny mpitandrina dia mila olona maotina, marina, mahitsy, masina, tsy mpimamo linady. Mahita koa ianao amin'ny toko faharoa andininy fahatelo, vehivavy indray no mondresahany. Ny vehivavy antom-panakoa anaro mba hitondra tena toy izay mendrika ny olona masina, tsy ho mpanendrikendrika, tsy ho andevozin'ny divay be. Ho an'ny vehivavy koa zany, so matimentry antsika ho an'ny lehilahy, fa na lehilahy na vehivavy dia apetraky ny tompo amin'izany teny zany. Halleluja. Zany hoe apetraka tsara aloha, matoa ny tenin'Andriamanitra amin'ny teny any hoe azo mamy divay ianareo, amin'izany misy fanaranam-po amin'ny ratsy, mila fiambenana ilay izy. Ratsy io raha tafahoatra, tsy voafehy ianao. Tsy fantatro hoe misy fotoana ianao rehefa ny olona rehefa mihe misotro divay izay ka me misimisy ilay izy a, dia maninona? Me meza izy a, dia lasa ohatra mianiany zay izy a, efa ratsy zay efa tafahoatra zay, mila fiambena. Mamenatra na mieritreritra an'izany ary, fa taloha dia sala amin'izany ny tena. Dia zay mememe zay, ohatra ny zavatra tsy hitany, zavatra tsy mampiome, dia ohatra mampiome anao azy fotsiny eo. Fiasan'le divay zay, fiasan'le toko zay, ary mamitaka ilay zany lazainy hoe aza variana ianao amin'izy hoe menamena sy mikoriana tsara, fa ny fiatraikany iny aminao dia pozina, mitarika ho an'ny fahafatesana. Halleluja. Apetraka tsara amintsika izay teny izay a, eo amin'ny resaka divay alohantsika. Ao amin'ny Timoty ao dia mbola misy kosa ala amin'izay, fa Paoly moa dia niteny indray tamin'ny Timoty, aza dia misotro rantsony ianao fa misotro divay kely amin'ny vavoninao. Misotro divay kely ozy izy, zany hoe mila équilibre, mila équilibre. Ao amin'ny Timoty voalohany a, Timoty voalohany toko fahatelo andiny fahatelo a, efa tahaka an'ilay Titosy teo ihany aloha izay hoe tsy mpimamo linady. Dia eo amin'ny Timoty voalohany toko fahatelo andiny fahavalo, ho an'ny diakona, ny dekona, eo izy hoe ny diakona koa dia toy izany, ho maotina, tsy miroteny, tsy tia divay be, tsy tia divay be. Dia zany rehetra izany zany tena hoe mila mipetraka tsara aloha amintsika. Dia avy eo a, Paoly moa miteny amin'ny Timoty a, Timoty voalohany toko fahadimy andiny fahatelo amby roapolo hoe aza misotro rantsony, fa misotro divay manino? Divay be, misotro divay kely, misotro divay kely noho ny vavafonao sy ny fahosahosanao matetika. Miambena fa zavatra ratsy a ny vokatra zany hoe famamona divay zany. Veriko ihany, tsy miteny hoe
fahotana tsy miteny hoe tsy mahazo fa miteny hoe miambena lanjalanjao tandremo fa mijoro ihany tetavin'ny fahavalo ho adaboka fa nefa midaboka tsarara intsony azonareo zay nefa midaboka tsarara intsony fa no mijoro ny kendreny isaky ny minitra isan-tsekondra zay alavo azy miambena aoka ho fianonan'ny fanahy fa amin'izany za afa misy hoe ny fahafenoan'ny fanahy dia iresaka amin'izay sika le resaka fahafenoan'ny fanahy fa io ny tena zava-dehibe a amintsika tsirairay avy rehefa hitantsika teo ny vokadratsiny a hitantsika teo ny zavatra nisy rehetrarehetra fa io fanahymasiny io raha lasaina bavy io fanahymasiny io raha aman-dreny malala dia zao raha tsy manana io fanahymasiny ianao tsy miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra raha tsy manana io fanahymasiny io ianao a tsy mahavita manao ny sitrapon'andriamanitra raha tsy manana ny fanahymasiny io ianao a tsy afaka ho ao amin'ny fahazavana noho izany aoka ho fenoana ny fanahy ny fanahymasina dia hery ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany ndiny fahavalo dia ozy izy hoe azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahymasina aminareo azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahymasina aminareo ho vavolombeloko any jerosalema jodia samaria hatramin'ny farantany zany hoe ny atonga ahako fa anana fahasahiana hijoro an' jesosy hitory an' jesosy anambara an' jesosy dia ny fananako ny fanahymasina atao anatiko ny fahafahako mahita olona mibebaka ny afahako mahita olona miala ny fahotany ny afahako mahita olona tena hoe ho tian' jesosy anaiky ny famonjen' jesosy rehefa mitory a rehefa manambara rehefa mizara dia mila mahazo hery ahako io hery io ny hery ny fanahymasina ny hery ny fanahymasina dia io fanahymasina io efa niteny jesosy hoe aza mihetsiketsika inareo amin'ny efitra ambony fa zao za andeha fa rehefa andeha ahako a mahatsara anareo ny fialako fa raha vao tsy mandeha a dia tsy ho avy aminareo ny mpananatra fa mila mandeha a dia rehefa mandeha a dia aniraka anareo mpananatra mpananatra dia tsy iza fa ny fanahymasina rehefa tonga amin'izay io fanahymasina io io ny tarika anareo amin'ny marina rehetra io ny ampatsi azy rehetrarehetra lanazaiko taminareo io no ilaza ny momba aminareo raha tsisy ny fanahymasina tsika matimaty raha tsisy fanahymasina tsika malemilemy raha tsisy fanahymasina tsika tsisy hery fa zay ny lazain'ny tompo azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahymasina aminareo 20 ny latsahan'ny fanahymasina tao amin'ny efitra ambony tamin'ny andro pantekôty nisy lehilahy tao nisy vehivavy tao ho an'ny olona rehetra zany fanahymasina zany so dia anao mieritreritra hoe ho an'ny pastera zany ho an'ny mpitandriny zany ho an'izay mitarika fiangonana zany ho an'izay miandraikitra cellule de priere zany tsia 20 ny tao reo 20 reo tsisy hoe ny tao anaty 20 dia ny fikambanambe amin'ny pastera na hoe tao amin'ny 20 dia olona apôstôly daholo na mpaminany daholo mpianatra le 20 zany hoe olontsotra olona tsotra olona tsotra fotsiny fa olona tian' jesosy olona nalalan' jesosy olona niaraka tamin' jesosy ary niandry ny famangin'ny fanahymasina dia nilatsaka tao amin'ny fanahymasina ianao na iza na iza ianao eto na lahy ianao na vavy na firitaona ianao na firitaona na viaiza ianao na viaiza na manahoana faharim-panananao faharim-pahalalanao faharim-pahaizanao sy ny mombamombanao rehetrarehetra tsy miakina amin'izany fa raha manana etaeta ianao raha maniry ny tompo ianao raha maniry ho vangian'ny fanahymasina ianao dia mikasika ianao ny fanahymasina ary manome hery ho anao halleloia io tsy resaka hoe mianatra teolozia na hoe mianatra any amin'ny resaka ekôly biblika na hoe mianatra any amin'ny resaka fandaliana mpinoana dia azo hery dia rehefa mitory dia isy fibebahana isy fekena fahotana isy fiasan'ny fanahy tsy any amin'ny resaka salamizahany io fantaro fa no mifanohatra amin'izay ara matetika satria voasoratra ao amin'ny Koritiana dia milaza hoe ny fanano mahavelona hozy izy fa ny soratra mamono zany hoe le soratra mamono dia ny lalàna lalàna zay voasoratra tao amin'ny fanekena taloha ny lalàna zay mbola petraka dia ny soratra hozy izy mamono fa ny fanano mahavelona mila ny fanahymasina asianao raha te hanana fiainana mila manana ny fanahymasina asianao isan'andro isan'andro
am toerana ret, am ftona reta, rate anana fiainana, rate anana yeri, rate weomfanatriantupa, rate isfiantaikani, amni mantidnano. Piara miasana, piara beruna, piara mianata, sin fiara munna reta misenoyo, mila mananan fana masnino. Fantuk numenze soste zei, azuere nareo. Amnin, am latsa fana masnam nareo. Fatsue azuere nareo, am nyanara nareo teolozi. Sazenio. Azuere nareo, amni anova nareo kur bibli. Azuere nareo, amni, ina kun metbule la zana ze. Azuere nareo, amni fanova nareo rakta be. Azuere nareo, fanova nareo, fanova nareo ful. Azuere nareo, am resaka, tsfata asa atao. Tsai. Azuere nareo, amni latsa an fana masnam nareo. Hallelujah. De hitanao mihitsy zany ao anatin'ny asan'ny apostoly. Fa mafinaritra be io asan'ny apostoly io. Asan'ny apostoly no voasoratra amin'ny anaran'le boky, fa rehefa tena mamaky an'io ianao dia asan'ny fanamasiny io. Asan'ny fanamasiny io. Vakio tsara ny asan'ny apostoly toko voalohany ka hatramin'ny farany a, fa hitanao ny fiasan'ny fanamasiny. Hitanao zany hoe Petera rehefa nitory tamin'ny andro Pentecosta, olona 3,000 no nibebaka. Petera nahazo hery ny fanamasina. Ry Stefana sy ireo mpianatra rehetra ireo dia hoy ny olona hoe iza moa reto olony reto? Reto nge olona tsy nahita fianarana e. Reto nge olona tsy nianatra taratasy. Fa maninona reto no mitory fahagagan'Andriamanitra, ny fahasaran'Andriamanitra sahala amin'izany? Maninona reto no mizara teny amin'ny hery sy ny fahefana ohatra izany? Maninona no misy fiainana ny zavatra toriny? Satria nahoana? Satria taon'ny fanamasina. Satria taon'ny fanamasina. Halleluja. Mila ny herin'ny fanamasina asa ianao. Mila ny herin'ny fanamasina asa ianao mba hikasihana ny olona. Fa amin'izao ny olona lazaiko anao tsy te hiditra am-piangonana intsony. Satria te hatory izy rehefa tonga ao. Manina izy ny te hatory rehefa tonga ao? Satria zavatra imolotra no ambara. Satria teny soratana ny vakina. Satria dissertation no atao, commentaire de texte no atao. Resaka synthèse, antithèse, synthèse. Zany no atao rehefa hitory tenin'Andriamanitra. Zay tsy izay mihitsy ny fomba nitorian'i Jesosy teny. Ary zany nefa no ampianarina anao raha ohatra ka any anatiny ireny rafidrafim-pivavahana sy fombafombam-pivavahana ireny ianao, ataovy aloha fampidirana. Ao hoe jereky kely ohatra anao na fomba fampidiranao an'ilay teny hotoriana. Ataovy ny fanohanan-kevitra, dia ataovy fanoeran-kevitra, dia ataovy ny marimaritra iraisana avy eo. Tsy izany ny fiasan'ny fanamasina. Tsy resaka thèse sy antithèse synthèse zany. Fa io rehefa mampiasa anao hitory ny fanamasina, tsisy resaka an'izany. Ary zay ny asany ry Paoly sy ry Petera sy ry Jakoba sy ny apôstôly ireo a, nitory tamin'ny hery sy ny fahefana ireo ary gaga ny olona. Tsy tahaka ny mpanora dalàna, tsy tahaka ny fariseo, tsy tahaka an'ireo olona zay tao amin'ny sinedriona izay nianatra ny teny. Halleluja. Tsy ny teny io zay azo hery ianareo amin'ny anaranareo histoira ny fiangonana. Be da be mianatra histoira ny fiangonana fa tsisy hery, lazaiko anao zany. Azo hery ianareo amin'ny anaranareo teny hebreo sy teny grika. Be da be mahay teny hebreo sy teny grika fa vao mainka ara mahafaty ny zavatra teneniny aminao. Vao mainka mahafanina anao inona daholy ary zany zavatra resahanao zany. Satria amin'ny teny frantsay étalage de connaissance, fampiratiana fotsiny hoe io a raha dika teny grika dia zao ny fotony amin'io a, ny hevitra ifotony amin'io amin'ny teny hebreo a, dia zao. Tsy mitondra fiainana ho an'ny olona zany. Tsy ratsy zany akory. Tsy ratsy ny mianatra teny hebreo, tsy ratsy ny mianatra teny grika, tsy ratsy ny mianatra tantara ny fiangonana. Ilaina ny fahafantaranao zany. Fa tsy mahatonga olona hibebaka zany, tsy mahatonga anao azo hery zany, tsy mahatonga anao vavolombelon' Jesosy zany. Lazaiko anao, raha tsy manana ny fanamasina ianao nefa manana zany rehetrarehetra zany, mampatory fotsiny zany, mamonamonainy zany, tsy andrinao zay ataperana. Fa mila manana ny fanamasina ianao, manana ny hery ianao avy amin'ny tompo ahafahanao manambara an' Jesosy Kristy. Azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanamasina aminareo ho vavolombeloko ao Jerosalema, Jodia, Samaria hatramin'ny farany tany. Sao ianao mieritreritra fa tsy ho anao ny fanamasina? Sao ianao mieritreritra fa tsy voakasika izany hoe tokony hanana ny fanamasina izany? Fa raha misy tsy manana ny fanahin'i Kristy dia tsy azy izy.
Zany hoe, ny olona rehetra nanolo tena ho an'i Jesosy, ny olona rehetra nibebaka, ny olona rehetra izay kristiana. Marika ahafantarana fa kristiana ianao ary ny tonga anao hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra dia ny fanananao fanamasina ao anatinao. Tompo-kase. Voalaza ao amin'ity ao amin'ny Efesianina, ao amin'ny Efesianina ihany toko voalohany ny 13:40 izay raha tsy diso a, dia hoy izy hoe ny fanamasina no nanasiavana tompo-kase anareo. Efesianina toko voalohany 13:40. Efesianina toko voalohany a 13:40. Ao aminy koa ianareo rehefa renareo ny teny fahamarinana, dia ny teny fahamarinana teny filazantsara famonjena anareo eny ao aminy koa anareo rehefa nino no nasiana tompo-kase tamin'ny fanamasina araka ny teny fikasana. Haleloya. Tompo-kase. Eo resika ohatra kely hoe tompo-kase a tamin'ny andron'ny tena hoe mbola mandeha be mipositra. Zao moa efa resaka mail, resaka réseaux sociaux tonga ny angina be ny fifandraisana. Fa tamin'ny andro ny mampiasa mandefa taratasy ianao mankany ivelany a, dia mba hahafahany iny tonga ny ivelany a, dia mila mankany amin'ny posty iny zay. Dia rehefa tonga ao amin'ny posty iny dia mila asiana timbre. Dia raha asiana timbre fotsiny iny tsy mandeha fotsiny iny, fa en plus n'le timbre dia mila asiana iny, mila asiana kase, kase amin'ny posty. Dia rehefa hitan'izay rehetrarehetra lalovany iny taratasy iny dia mandeha ho azy iny tonga any amin'izay andehanany. Farany amin'izay rehetrarehetra mpanaramaso ka hitany hoe tsisy tompo-kase le valopy, dia taraiky eo fotsiny iny na valopy mifono volamena ary, na valopy tena hoe tsara tarehy be a, valopy manimanitra tsy mandeha iny rehefa tsisy tompo-kase. Ianao koa raha te hiditra ny fanjakan'ny lanitra, tsy ny aty ivelany jeren'Andriamanitra le tompo-kase. Misy tompo-kase ny fanamasina ve ianao? Vao isy tompo-kase ve ianao? Any amin'ny Ezekiela any dia misy fanoharana zay nylazain'Andriamanitra hoe mandana zanak'olona rehefa mandehana ianao dia zao jereo zay misy marika amin'ny andriny, dia zay misy marika ihany no azaringana, fa zay tsisy marika dia aringano daholy, na lahy antitra, na vavy antitra, na tanora, na zatovo, na zazakely, aringano. Dia ozy ianao hoe ma tsisy fo antitra Andriamanitra zany, fa aringana daholy ve hatramin'ny zazakely? Zay Andriamanitra, zay ny hoe zay le fampianarana lazainantsika hoe tsy hoe Andriamanitra fitiavana dia manaiky ny fahotana, fa ny asa ny fanamasina dia mahatonga anao ho ao amin'ny fahatahorana, ho ao amin'ny tsy fahotana, ho ao amin'ny fandehanana amin'ny fahamarinana. Raha mandeha any ianao ozy izy a lay le niranao amin'ny Ezekiela dia zay misy marika ihany naza vonoina, fa zay tsisy marika vonoy. Te hiditra fanjakan'ny lanitra ianao mila marika ny fanamasina ianao. Raha hiditra fanjakan'ny lanitra ianao tsy ho anontaniana hoe ianao ve katolika, ianao ve protestant, ianao ve FJKM, ianao ve anglikana, ianao ve luterana, ianao ve evangelika aiza. Tsy manontany izany Jesosy, tsy ilainy akory ary izany, fa ny tedavin'ny tompo ny hiditra fanjakan'ny lanitra misy kase ny fanamasina ve ianao. Haleloya. Raha hiditra fanjakan'ny lanitra ianao ny anadinana anao tsy hiteny hoe aiza ny sertifikat mampandray ny fanasan'ny tompo anao. Tsy nampanao sertifika mampandray fanasan'ny tompo zany Jesosy. Haleloya. Iza namorona zany? Olombelona taty aoriana ny namorona zany? Fa rehefa nandray ny mofo sy ny divay ireo tao amin'ny efitra tao ambony tao, tsisy akisava hoe aiza ny makaratra mampandray anao, aiza ny sertifika mampandray anao zay vao hiarandray amin'i Jesosy? Tsia, Jesosy mahalala ny azy, fa Babilona manao an'izany, foroporon'ny olona fotsiny zany. Haleloya. Tsy maresaka hoe manao akanjo fotsy ianao mahadiakona anao, mampitandrina anao, manao asan'Andriamanitra anao no hidiranao fanjakan'ny lanitra, fa misy tompo-kase ny fanamasina ve ianao? Misy tompo-kase ny fanamasina ve ianao? Zava-dehibe zay. Io tompo-kase ny fanamasina io tsy olona mametraka an'io, tsy za mametraka an'io, tsy pasitena mametraka an'io, tsy mpitory teny mametraka an'io, fa ny fanamasina ao anatinao ihany. Rehefa toriana aminao ny filazantsara, rehefa toriana aminao ny fitiavan'i Jesosy, rehefa toriana aminao ny fibebahana ka voakasika izany ianao, dia malahelo ao am-ponao, dia mitomany mihitsy ianao, dia mifona ary tsy te hiverina any amin'ny fahotana intsony, ary manaiky ny fanjakan'i Jesosy, izay ilay asan'ny fanamasina. Ary rehefa miasa ny fanamasina, miteraka fanenenana any amin'ny fahotana. Izay ny zavatra anankiray. Ny fanamasina dia mampiaiky ny olona any amin'ny fahotana. Ny fanamasina dia mahatonga ny olona anenina ny amin'ny fahotana. Ny fanamasina dia voalaza mihitsy hoe
ampatsiahivoko anareo izy ny fahotana sy ny faharatsiana nataonareo taloha ary rehefa hotsaroanareo zany rehefa hotadidinareo ireny dia nareo ihany no rikoriko an'ireny izany ny fahamarinana izany ny fibebahana ambarina fa raha ianao no misaintsaina ny taloha ny fahadalana nataonao ny fahotana rehetra nataonao sy ny zatra tsy mety rehetra nataonao ka manembonembona ianao e ohatra ny mola hoe mitaditady sy maniriny zany mieritrereta fa sao dia tsy mipepaka sao dia tsy ao ny fanamasina fa za misy fotoana salamy zany rehefa mipetraka rereo a na eny an-dalana eny a dia misaintsaina ny resaka fiainana taloha dia tsy teheritra misy ianao tonga dia miodina fahoaka re jesosy marina zany mono natao nanao taratasy osoka nanao falotoana maro isan-karazany nanao tsy tiana lazaina ntsony ary fa ampatsiahivo ny fanamasina aminao ireny dia hoy izy hoe horikoriko ianao fa tsy hoe ozy le olona niarana anao cellule de prière ndray andro zay dia mitsoro vavolombelona eo izy dia miresaka eo izy dia za ozy izy zay rehetrarehetra fahotana zatra nataoko taloha tsisy anenenako mihitsy ireny gaga fotsiny ianao mihany zavatra tenenina tsisy anenenako mihitsy zay rehetra nataoko izy tsy hitantso mole rahalavy eo normal raha tsy hitantsony kzay arany zavatra tenenina fa raha ianao ny latsahan'ny fanahymasina iasan'ny fanahymasina ka sy ny fanahymasina io resaka talosy fahalotoana rehetra io halanao io ary tsy te hierika an'izany tsony ianao menatra ianao rehefa mieritreritra azy zany ny vokatry ny fanahy apetraka andriamanitra ao anatinao vakio nge ho amin'ny ezekela ezekela toko fa roapolo aloha andiny fahatelo amby efapolo ezekela toko faharoapolo andinyny fahatelo amby efapolo ezekiela toko faharoapolo andinyny fahatelo amby efapolo arotsaroanareo any ny nalehanareo sy nataonareo rehetra izay nahaloto anareo arotsaroanareo any ny nalehanareo sy ny nataonareo rehetra izay nahaloto anareo ary haharikoriko anareo ny tenanareo noho ny ratsy rehetra izay nataonareo dia ho fantatrareo fa izao an' jehovah rehefa miasa aminareo aho noho ny amin'ny anarako fa tsy araka ny lalan-dratsinareo naharaka ny ratsy nataonareo ry taranak' israely zay le nlazaiko teo ho tsaroanao io zao amaolombelona amaolombelona tsy seny latsahan'ny fanamasina ohatra dia ny fanamasina moa tsy voafetranao e fa rehefa manana fanamasina tsy hoe adinonao daholy akory ny zavatra lasa rehetra tany aloha fa maolombelona misy foana fitadidiana ao zay ny maolombelona amin'ny olombelona fa apetraky ny tompo mihitsy ny fitadidiana fahatserohanao hoe tena ratsy ah tao anaty fotaka tao anaty falotoana tao anaty faratsiana noho ny raosony tompo no nakariny no vonjeny satria tiany ahako sy noho izah fa noho ny fitiavany aho dia navotany any vonjeny ahako apetrany eo amintsika mihitsy zany hoe reo ny nisy anao taloha reo ny nataonao taloha fa noho ny fitiavako anao dia nyvonjeko ianao mampatsiahy ny fanahymasina mampafantatra anao ny fanahymasina ary mahatonga anao anenina ny amin'ny fahotana tsy iverina any amin'izany intsony ao koa mbola misy ihany amin'ny ezekiela toko fa enina amin'ny telopolo andiny fa raika amin'ny telopolo ezekiela toko fa enina amin'ny telopolo andininy fa raika amin'ny telopolo eo ambony eo moa dia misy hoe omeko fo vaovao nareo a ho fafazako rano madio nareo mba adio a ho afaka fahalotoanareo a ho afaka misampinareo a omeko fanahy vaovao nareo a ataoko ao anatinareo zany a esoriko aminareo a ny nofonareo ny fovato ka omeko fonofo ianareo manomboka amin'ny andininy fa roa amby roapolo zany dia hoy ny andininy fahatelopolo hoe hitanao a eo amin'ny andininy fahatelopolo tiako lazaina hoe ataoko vokatra koa izy izy ny voankazo sy ny vokatry ny sa mba tsy voalatsany jentilisa amin'ny mosary intsony ianareo fa kio tsara io ten'andriamanitra io a miresaka hoe ka tsao nyfanjakan'andriamanitra sy ny fahamarina antsika dia hoy izy izy hoe vonjeko afaka fahalotoanareo nareo a ary antsoko sy ataoko vokatra ny vary ary tsy hanaterako mosary intsony ianareo hitanareo tsy hahatonga mosary intsony
tsy atonga ny tsy fahavokarana intsony dia le fahatongavana olom-baovao fahatongavana olom-baovao manaraka ho azy zany zay fa tsy zay ny detavina be tsy zay ny detavina be mandeha ho azy zany rehefa tonga olom-baovao ianao fa ny zava-dehibe zay mahatonga tsy de hitoryreny zany rehetrarehetra aloalao olom-baovao fotsiny milamina daholo ny ambiny io avy eo dia ozy izy avy eo hoe ataoko vokatra koa ny voankazo sy ny vokatry ny sa mba tsy ho voalatsa ny jentilisa amin'ny mosary intsony ianao rehefa tsy eo amin'ny tompo anao lahatsalatsain'ny olona satria tsy vokatra ny voankazo tsy vokatra tsisy fahavokarana tsisy fanjariana dia ozy ny tompo hoe meko fo vaovao ianao meko fanahy vaovao ianao apetrako aminao ny fanahiko apetrako aminao ny fahatsiarovana anahy dia zao olevoniko fahotanao rehetrarehetra ary ho tsaroanao reny dia arikoriko ianao fa ny fanampon'izay a zay le lazainy teo zay ho karakarainy ianao dia eo amin'ny andiny faraiky amin'ny telopolo amin'izay le tena tiako nyzaraina teo hoe ho tsarovanareo ny lalandratsinareo sy ny fanao izay tsy mety nareo ka dia arikoriko anareo ny tenanareo noho ny fahadosoanareo sy noho ny fahavetavetanareo zay ny zavatra anankiray tena hoe mila mipetraka raha anao test ianao zany hoe tena zanak'andriamanitra ve tena olom-baovao ve tena ao amin'ny tompo ve dia ny anisan'ny testa voalohany ianao malala no anatinao a dia ianao tena tsy teherika ny tany aloha ianao tena rikoriko rehefa matsiaro ny lasa ianao tena hoe matsapa hoe tena raha tamin'ireny ny tongo jesosy a dia efa tsisy hevitra vavery ao amin'ny andininy fa efatra ambe folo amin'ny toko fa fito amin'ny telopolo koa dia misy an'izay ataoko ao anatinareo ny fanahiko zany le fanahymasina faminaninany amin'ilay taolana zay efa maina io a fa rehefa naminaniana dia nisy ozatra nisy nofo rehefa naminaniana dia nisy fofinaina dia nanana fahavelomana indray dia faminaniana ozy izy ny amin'ny israely zay ho atsangany indray fa ianao ihany ko a zay voalaza etokoa zany hoe raha toy ny fiainanao ka matimaty raha toy ny fiainanao ka tsisy fifaliana tsisy fiadanana tsisy fitsaharana raha toa ny fiainanao ka tena hoe monotone raha toa ny fiainanao ka tena mampamoy fo anao dia mila fanamasiny ianao anovan'izay mila fanamasiny ianao raha tonga anao izy ianao tena efa maty mihitsy a hoaryny tompo tany salamy taolamaina ny zanak'israely eto ny olona tsy manana an' jesosy koa dia hoariny tahaka ny taolamaina tsisy fiainana fa raha toa ka tahaka ny taolamaina ianao tsy tapitra hatreo no mombanao faravonina indray ianao ary maniry ianao mbola hain'ny tompo mamelona anao mbola hain'ny tompo mamisy nofo manisy ozatra manisy fofinaina mahavelona ho anao tahaka ny nananganany an'ny lazarosy zay efa maimbo zay efa lo zay efa tsisy nina azo atao intsony fa rehefa jesosy no miteny hoe mitsangana rehefa jesosy no miteny hoe miaina rehefa jesosy no miteny hoe velona dia nitsangana indray lazarosy halleloia ary nanana fiainana vaovao tahaka zany ianao mety efa loa ianao lohan'ny toka lohan'ny sigara lohan'ny divay lohan'ny trosy lohan'ny fahotana efa maimbo fa zao tsy tapitreo ny mombanao ny olona manesoneso anao ny olona mandatsa anao ny olona tena hoe mitsoka rehefa mahita anao satria tena hoe fadiranovana ianao fa jesosy tsy mitsoka aminao halleloia jesosy tsy miala aminao jesosy tsy manosy botanana anao fa jesosy miteny hoe te ho sitrana va ianao jesosy miteny hoe te ho velona va ianao jesosy miteny hoe te hiaina ndray va ianao miakina aminao fotsiny raha miteny ianao hoe eny dia ataon' jesosy hoe ry lazarosy mivoa ao amin'ny trano fahafatesana i lazarosy dia tao anaty fasana be da be no anaty fasana tahaka an'ny lazarosy be da be no anaty fatotra tahaka an'ny lazarosy be da be no anaty fahamaimbona fahotana tahaka an'ny lazarosy fa tsy mahasakana ny herin'i jesosy zany tsy mahasakana fahefan'i jesosy zany be da be miboka ny trosy be da be miboka mitsoaka olona lava satria takiana trosy afaka lamin'ny tompo izany raha vonona ianao halleloia matoa milaza zany tompo misy salama zany eto androany afaka lamin'ny tompo zany zao vonona ve ianao vonona ve ianao manaiky ve ianao fa hoy jesosy mantsy an'ny lazarosy mi lazarosy mivoa i lazarosy mitsangana tsy navato amin'ny taonina maromaro ary nanohana tao amin'ny fasana tao tsy natohatra zany fa nitsangany lazarosy halleloia efa mambo efa aloha efa tsisy ninona ntsony zay mahatonga an' jesosy ho andriamanitra satria andriamanitra ihany no maninona manome fiainana andriamanitra ihany no manome fahavelomana
Raha tsy andriamanitra tsy hanome fiainana sy hanome fahavelomana. Jesosy Kristy tatao tany dia nampiseho misy mandriamanitra azy. Izy ilay andriamanitra tany an-danitra fa izy nidina teto tany. Naka nofo, naka tena nolombelona, izy ilay andriamanitra. Rehefa tonga teto izy nidemontre izay mandriamanitra azy izay. Anisan'izany nananganany an'i Lazarosy. Te ho tafarina ve ianao? Te ho tafatsangana ve ianao? Te hitoetra ve ianao? Te ho afaka ve ianao? Te hanana fiainana ve ianao? Ny vahaolana ho anao dia ny fanananao an'i Jesosy Kristy. Ny vahaolana ho anao dia ny fanahymasina miditra ao anatinao. Ny vahaolana ho anao dia ny fanahymasina mitoetra ao anatinao, manome fiainana ho anao. Haleluya! Izay ny zava-dehibe raha lasaina bavy. Rehefa nanoto Davida, dia ho Davida masen'Andriamanitra hoe aza manaisitra ny fananao masina hialamiko. Fantatry Davida ny asarobidiny io fanahymasina io. Fa raha io ny miala dia sinema sisan'ny fiainany. Raha io ny miala dia olona miaina fotsiny izy. Dia hoy Davida hoe aza manaisitra ny fananao masina hialamiko. Mety afaka miala ny zavatra rehetrarehetra. Mety afaka miala ny mpiara-manompo, afaka miala ny mpiara-mivavaka, mety afaka miala ny mpiara-miasa ao amin'ny tompo, mety afaka miala izay rehetrarehetra fananana, mety afaka miala ny vola, mety afaka miala ny asa, mety afaka miala ny rehetrarehetra. Tsy maninona izany raha mbola ao ny fanahymasina. Haleloya! Fa raha ohatra ka miala ny fanahymasina nefa eo daholo ny zavatra rehetrarehetra, zero. Lazaiko anao izany, zero. Tsy nahoan'ry Paoly ao amin'ny asan'ny apôstoly 20 ao, tsy ahoako izay zavatra eto tany, tsy ahoako izay rehetrarehetra harena, fa ny ilaiko dia ny fanahymasina fa hahafahako manatanteraka ny asan'Andriamanitra. Raha lasaina bavy, ny fananana ny fanahymasina. Izay ny tena zava-dehibe. Ny ambiny a secondaire izany, fa ny fanananao ny fanahymasina, fanasiavana tompoka sianao, fanananao hery. Io fanahymasina io dia voalaza vozy izy hoe fanahan' Jesosy io. Jesosy ihany io. Satria rehefa nandeha izy dia rahako aminareo ny fanahiko. Tsy hoe Andriamanitra hafa indray io. Andriamanitra dia raha ihany. Andriamanitra dia Andriamanitra tokana. Fa rehefa nandeha Jesosy Kristy dia ny rahany fanahiny. Haleloya! Te ho velona ve ianao? Te hanana fiainana ve ianao? Te hatsapa ny herin'Andriamanitra ve ianao? Te hanana fifaliana ve ianao? Fiadanana? Dia fantaro fa nivokatry ny fanahymasina dia iny fifaliana sy fiadanana. Vokatry ny fanahymasina izany. Vokatry ny fanahymasina izany. Ny fanahymasina ao anatinao. Izay ny tena zava-dehibe. Fanahymasina ao anatinao. Haleloya! Hafa misy ny arenana izany hoe kristianina izany, fa lazaiko anao izany. Hafa ny standara ny mpianatry ny tompo. Afa ny standaran'izao tontolo izao. Aza maka ny standaran'izao tontolo izao ianao. Izao tontolo izao dia izao: mianatra tsara, manandratra ny tsara tare, manana asa mipetraka tsara, manana karama be, manana vady mafinaritra, manana zanaka sy ny sisa sy ny sisa. Standaran'izao tontolo izao izany. Fa tsy milan' Jesosy izy. Fa izay mahafinaritra azy. Izy ny mahantra indrindra, izy ny jamba indrindra, izy no mitazaka indrindra. Fa ny standaran'Andriamanitra dia izao. Ahoana hoy ny tenin'Andriamanitra? Tsy nitondra na inona na inona. Izay lefa voalaza tany aloha rehetra raha tonga teto tany. Ary tsy atondra ny inona rehefa hiala eto, fa rehefa manana ny hotafiana, hiosotroana, dia aoka hialina ny amin'izany. Zava-dehibe le fananana toe-panaraka an'Andriamanitra. Tsy ratsy ny asa, tsy ratsy ny mianatra, tsy ratsy ny manana fitaovana, tsy ratsy ny vady aman-janaka ary napetraka ny tompo mihitsy izany. Fa ny tena mahameno anao sy mahafaly anao sy mahasambatra anao dia ny fanananao ny fanahymasina. Haleloya! Tsy teoria izany resahako anao izany. Tsy teoria izany. Nanana ny fanahymasina Paoly. Ary tao amin'ny Paoly ny fanahymasina mamaky anao amin'ny asan'ny apôstôly 15:10. Migadro Paoly. Fa ao anatin'ny figadrana amin'ny 20 alina no manao fideranan'Andriamanitra sy manao fihirana izy. Tsisy ninona tao aminy. Tsisy arena be, tsisy fananana be, tsisy vady aman-janaka, tsisy tseko, tsisy vola akory arangamba. Fa ao an-tranomaizina amin'ny 20 alina. Fa tsy manakana ny fiderahana izany, tsy manakana ny fankalazana ny tompo izany. Vomaiky ary izany natonga azy ny deran'ny tompo, vomaiky izany natonga azy nanandratra ny tompo, noho ny fanahymasina tao anatiny. Haleloya! Ary rehefa ny deran'Andriamanitra izy, rehefa niry izy, dia voalaza fa tapaka ny
tapaka angadran le olona rehetra rehetra tao. Izany hoe le olona angadra niaraka tamin'ny tao dia naniny nisy rozana matotra azy tao. Nisy rozana matotra azy tao. Ny varavaran'ny prison mbidy. Fa tsy mila niatso hoe emboreky. Tsy nila nanao hoe bomba lacrymogène, tsy nila nanao hoe niatso ny namana Paul sy ny sisa zanaky ny avy any an'anina na zanaky ny avy any an'anina moka amin'ny Paul ao. Tsy nila hoe nisy ny torabatsy nanao pankarte, tsia ara-nofo daholo zany. Tsy nila an'izany Paul rery tao hatramin'ny maizina. Tsy nila zay rehetra fitaovana ara-nofo, tsy nila zay rehetrarehetra moyen'olona. Fa moyen fanamasina lazaiko anao zany. Dia rehefa tonga tao Paoly sy Silasy niteran'Andriamanitra fotsiny izy. Nankalazan'Andriamanitra fotsiny izy. Dia nioroory ny tany. Rehefa nioroory ny tany, nisokatra ny fonja, nifatotra teny amin'ny olona ngiatra tapaka. Inona ny tiany zany lazaina? Mahery io fanamasina io. Noho ny fanamasina tao aminy nanaovana an'izany. Noho ny fiasan'ny fanahy tao aminy nanaovana an'izany. Inona koa ny mangeja anao? Inona koa ny mamatotra anao? Inona koa ny mahatonga anao ambirombefolo alina amin'izao fotoana tsy mahita mazava? Aza miandro amin'ny enina maraina vao anao fiderana? Aza miandry amin'ny valo tsy misy masoandro miposaka sy misy zavona? Misava zay vao anao fiderana? Ambirombefolo alina izy nanao fiderana. Tiana lazaina aminao amin'ny fiainam-panahy, amin'ny fiainanao mety hoe maizina amin'izao, amin'ny fiainanao mety hoe tena ao anaty fonja amin'izao, amin'ny fiainanao amin'izao fotoana mety hoe tena ao anaty geja sy fatotra. Dia hoy ny tompo hoe miankofa, manaova fiderana, manaova vavaka ho an'i Jesosy Kristy. Fa ho tsapanao fa ho tapaka izay fatopatotra, ho afaka izay gatra, ho afaka izay geja rehetrarehetra noho ny fiasan'ny fanamasina. Halleluja! Izany fiasan'ny fanamasina izany raha lasaina baby. Izany fiasan'ny fanamasina izany. Tsy nila gitara basy tao, tsy nila gitara tena hoe solo tao, tena hoe niaraka tamin'ny synthétiseur, tsy nila batterie tao, tsy nila korista tao. Halleluja! Tsy nila koregrafy tao, sa nila an'izany. Fa olona roa. Halleluja! Olona roa feno fanahy. Olona roa lanana an'i Jesosy, olona roa tia an'i Jesosy, olona roa tena hoe niompina an-tsaina, niompina am-po, olona roa dia nahavita zavatra. Tsy tahaka ny antsika hoe koralina 300. Zafady. Miaraka amin'ny mpiteny, miaraka amin'ny mpihira, miaraka amin'ny koregrafy, fa tsy hita izay fibebahana. Satria parady no atao. Satria fisehoana ety ivelany no atao. Satria feo miangolangola fotsiny no atao. Fa ao anaty ao fasana, ao anaty ao loto, ao anaty ao fijangajangana, ao anaty ao fijejojejona, ao anaty ao fornication, fijangajangana. Raha zay konsera teto Madagasikara zay, raha zay fiatsoana vavaka sy fiderana teto Madagasikara zay, tsy fantatro efa firy zay. Fa inona zavatra nentiny? Satria tsy ao ny fanamasina mameno. Misy fangaro arona. Mety misy olona marina ao anatiny ireny, misy olona manana fanahy ao anatiny ireny, misy olona tena natsony tompo ao anatiny ireny, saingy miaroaro. Jesosy raha lasaina mbava tsy tia mélange zany a. Jesosy tsy tia miraitsy kombakomba zany a. Raha olona fantatrao fa mijangajanga, olona fantatrao fa ao anaty concubinage, olona fantatrao fa ao anaty divorce ireo mariage, olona fantatrao fa tsy milamina nefa mbola erahanao mitory, tsy faly ny fanamasina. Alô mandeha rery dia miasa ny fanamasina. Zay erahanao daholo io olona rehetrarehetra io, nefa ao anatin'ny falotoana, ao anatin'ny fijangajangana, ao anaty tsy fitiavana, ao anaty tsy famelan-keloka, ao anaty lolopo, tsy miasa ny fanamasina. Lazaiko anao zany. Ary zay mahatonga ny tompo miteny any amin'ny teny mpaminany hoe atsaharo le finaonaona an'le hira, atsaharo le finaonaona an'le hira fa mahakarenina. Zay misy kely lazain'Andriamanitra. Zany hoe misy olona zany tamin'izany andron'ny Amosy zany a, dia misy tena tsy haiko hoe zay anao gala evangelika, zay anao fitoriana, zay anao hira ara-pilazantsara. De faly ny olona, de mitehaka ny olona, de anao faly be fa mety. Fa rehefa Andriamanitra amin'izay no miteny, de ozy Andriamanitra hoe atsaharo le izy fa mahakarenina. Mampatahotra kely, mampalahelo zany, mampitomaly zany. Ianao zany tena efa manao konsera tena milamina tsara, ny puba sy ny sisa, ny lozistika sy ny maro isan-karazany. De mitehaka ny olona, faly ny olona, satria ny olona mijery zay ty ivelany. Fa Andriamanitra mijery ny ao am-po, ary rehefa Andriamanitra mijery ny ao am-po a, misy tsy famelan-keloka ao.
Andriamanitra rehefa mijery ny ampo a misy fijetojetsoanao. Andriamanitra rehefa mijery ny ampo a misy fanandratatenao. Lasa izy no star, lasa izy no vedette, lasa izy no malaza. Ozy ny tompo hoe za nge sarom-piaro e. Andriamanitra ny voninahitra tsy omeko ny hafa. Ny voninahitra tsy omeko ny hafa. Ianao indray nefa lasa misalotra ny fahatsarana sy ny zay nge nampitotona ny Lusifera. Isaia fa efatra ambin'ny folo, Ezekiela toko fa valo amby roapolo. Lusifera dia mpitarika fiderana. Lusifera dia anjely zay nisy fahatsarana sy fahamendrehana. Lusifera dia nandeha tambony vato, vatosoa, ary ozy izy hoe tena tsara ny za zany. Ka raha izao noho izy a, aleo detourneko ty fiderana ty, detourneko ty fiirana ty, detourneko ty louange ty, ka aleo tsy alefa makany amin'ny ave intsony, tsy alefa makany amin'ny ray intsony, fa aleo makaty amiko. Dia izy no te ho deraina, izy no te ho te afana, izy no te ho ankalazaina. Ary rehefa zay ny nataony, tsy nisy indra fo Andriamanitra fa tonga zao izy Andriamanitra hoe miongana ianao, tsisy hevitra, disqualifié. Be da be ny disqualifié amin'izao fotoana satria tsy eo ny fanamasina, satria aranofo, satria mila sitraka manolona, satria misy fanandratatena, satria misy fizaozahoana, satria misy firehareana. Dia tsy eo ny fanamasina. Ary aongany tompo dia ozy tompo hoe varahana sy kipatsona mikarantsana fotsiny ianao. Atsaharo ny finaonao na ny hiranao fa maka reninahy. Satria tsy misy fahamarinana, tsy misy tahotra an'Andriamanitra, tsy misy fahamasinana, tsy misy zay rehetrarehetra hoe fitadiavana sitrapon'Andriamanitra. Halleluja. Tsy ao ny fanamasina. Ny fanamasina zany fanetetena ny diavola. Fanamasina zany famelan-keloka ny diavola. Fanamasina zany famondrapo ny diavola. Fanamasina zany famalina ny ratsy amin'ny tsara ny diavola. Famelan-keloka ny fanamasina zany tsy manao vengeance, tsy mamaly ratsy ny ratsy. Zany ny fiasan'ny fanamasina. Halleluja. Aoka ho fenoana ny fanahy. Misy teny hoe aoka ho fenoana ny fanahy. Mety misy zany tsy feno, mety misy zany a mety ry ambanin'ny kopy ary fotsiny ny fanahy ao aminy. Ny olombelona dia saina corps âme esprit. Corps âme esprit. Ny corps dia ty vatany ty, ny âme dia ao ny fihetsepo, ao ny émotion, ao ny sentiment. Ny esprit a iny fandraisanao amin'Andriamanitra. Rehefa tonga ao amin'i Jesosy ianao a dia tonga olom-baovao ampanahy esprit vaovao ny fanahymasin'Andriamanitra. Fa izao mbola eo le âme-nao, mbola eo le corps-nao. Io a ny volavolaina teto amin'izao tontolo izao. Hitsaiko nandritry ny roapolo taona, nandritry ny dimy amby roapolo taona, nandritry ny telopolo taona talohany ny aonanao tao amin'i Jesosy. Zany hoe efa corrompu io, zany hoe efa be da be ny zavatra tsy mety ao amin'io fomba fiainanao, fomba fisainanao, fitondratenanao rehetra io. Mila milatsaka ao ny fanahy manova ny fisainanao, manova ny fomba fanaonao, manova ny fomba fiteninao, manova ny fomba fiakanjonao. Zany hoe miantraika amin'le âme sy le corps ny fiasan'ny fanahymasina. Zay mahatonga hoe mandeha anaraka ny fanahy dia tsy hatateraka ny filan'ny nofo ianareo. Zany hoe mila fahafenoan'ny fanahy, mila fahafenoan'ny fanahy. Dikan'izay ny fanahymasina mila mibaiko ny fonao, ny fanahymasina mila mibaiko ny émotion anao, ny fanahymasina mila mibaiko ny fisainanao, ny fanahymasina mila mibaiko ny ao aminao. Fa raha tsy mibaiko io fanahy io dia la chair, ny nofo indray ny manjaka. Ary rehefa manjaka ny nofo, hafa be ny zavatra ataon'ny nofo. Miariary ny asan'ny nofo izy. Dia fijangajangana, filokoana, fisitokotokoana, tsy fitiavana, fandrafiana, fanaovana ody ratsy, fitiavam-bola, fitiavan-karena. Zany hoe mety misy olona, tsy hoe mety fa misy mihitsy olona ao amin'ny tompo an'i Jesosy zao tsy makabana ny fanahy, tsy makabana ny fanahy. Anka lasa manao iran'ny Jacksonna izy a sur scène, nefa izy milaza fa manana an'i Jesosy. Raha mibahanao anatinao ny fanahy, tsy hainao iran'ny Jacksonna zany intsony ianao. Fa misy olona amin'izao anarana kristianina fa ny fombafomba an'izao tontolo izao, satria le fanahy fotsiny angamba fanahy fotsiny ny ova, fa le âme, le corps tsy nandaira an'le asan'ny fanahymasina. Mila mandaitra aminao nefa amin'ny âme sy ny corpsnao ny fanahymasina manovanao. Halleluja. Fa tsy hoe io tsy maninona io raha lazaba fa ianao kristianina efa fantatry ny tompo zany ampanahy. Fa io tsy resaka positive velany, fa tsy maninona ianao na manao moulin ary manao justo corps ary. Jereva nge fomba fiakanjon'ny olona amin'izao fotoana, jereva ny fomba fiakanjon'ny olona amin'izao fotoana, ny vehivavy indrindrandrindra. Lasa ohatrany tsy normal indray ireo olona manao zipo lava,
lasa indray tsy normal fa normal dia fa mahita an'ilay olona manao moulin ny moulin dia manaraka tena ozy misy izay hoe ny manara tena ke menarany menarana manara tena menarana tonga dia hitanao ilay biby lava miolakolany dia mahonena sy mampatahotra sy mamaky fo mihitsy mahita ny fiakanjon'ny akamaroan'ny olona amin'izao fotoana ny vehivavy mitanjaka miazaka mampiseho vatana ny tena izay tokony hafenina tsy hafenina ntsony fa aderadera dia ny lehilahy dia tsy miteny ny vady dia tsy miteny i pastera dia tsy miteny ny mpiandraikitra koral dia tsy miteny ny mpampianatra sokolehilahy dia tsy miteny ny mpiandraikitra tanora dia tsy miteny fa izay ny fomban'ny olona aza manaraka ny fanao izao tontolo izao miova amin'ny fanavaozana ny saina izay le izy le esprit izany efa vaovao amin'ny tompo mila mandaitra amin'ny fisainanao mila mandaitra amin'ny toe-ponao mila mandaitra amin'ny fiainanao isan'andro isan'andro raha feno fanahy ianao tsy hanao akanjo mola intsony isan'andro fa tsy hoe alahady dia tsy manao akanjo mola tonga ny latsinainy mola indray mialatsiny amin'ny tena izany fa zavatra tonga dia teratera andresahako anao ny asan'ny fanamasina milaza ianao fa kristianna milaza ianao fa zanak'andriamanitra milaza ianao fa le kristianna koa lasa culture zay le izy le amin'ny mahamalagasy le kristianna culture fomba fotsiny zay lazaiko zay nandeha madika ara dia manao fitoam-pivavahana satria culture le fivavahana culture le kristianisma ny antsika tsy culture le izy tena kristianna tena hoe miaina araka ny tenin'andriamanitra fa tsy fombafomba fotsiny hoe anao famadian-drazana dia manao fitoam-pivavahana anao mariazy dia manao fitoam-pivavahana kely ao anaty fisakafoanana fa rehefa vita fitoam-pivavahana kely eo amin'ny fifakadiny 30 minute eo tsy azo atao mihoatra an'izay fa mona aminaina ny olona raikitra amin'izay ty fomba n'izao tontolo izao rehetra ity aza manaraka ny fanao n'izao tontolo izao miova ny fanavaozana ny saina amantaranao ny sitrapon'andriamanitra romanina toko faharoa ambin'ny folo ary hoy koa ny voalaza hoe aza ty izao tontolo izao na zay zavatra eto amin'izao tontolo izao fa le zavatra rehetra eto amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo filan'ny fo ny rehaka ny rendrarendra dia tsy avy amin'andriamanitra fa avy amin'izao tontolo izao ihany jaona voalohany toko faharoa andiny fahavalo izany hoe mifanohatra mihitsy izao tontolo izao sy ianao ianao raha mbola ti hafa n'izao tontolo izao ianao raha mbola tia n'izao tontolo izao ianao raha mbola mamy n'izao tontolo izao dia mieritrereta fa mbola misy an'azy izay any aminao mbola maminy ianao izay mbola mahafinaritra azy ianao izay tsy haiko ny fomba fiakanjonao fomba fiteninao ny zavatra resahanao ny kivazovazonao ny teny mamenatra teneninao aza mba ohatra ny tanalahy inona ny ataon'ny tanalahy rehefa maintso ny ao dia manino maintso izy a rehefa marron eo dia marron izy a rehefa mienana eo dia mena izy be da be ny kristianna tanalahy tsy ny fanamasina tsy tanalahy rehefa maintso dia maintso na omena daholy ariny eo halleloia rehefa a dia a fa tsy hoe afaka efapolo taona dia a ohatra ny be ndray ony le izy ty tenaandriamanitra ity tsy miova marina foany ity ka tsao ny fanjakan'andriamanitra sy ny fahamarinana aza manara dreny rano fa inona ny sitrapon'andriamanitra ty izany fa tsy hoe mijery olona ay zay no nataon'ny olona sy ny olona rehetra samy manao moulin zay koa anao moulin ny olona rehetra samy manao akanjo mianjakanjaka daholy daonio sy ny sisa sy ny sisa fitanjahana ane zany e mitarika olona amin'ny fahotanana e anao raha nabavyra zany ny fomba fiakanjonao e ary tsy mame voninahitra an'andriamanitra teneny ny vadinao raha lehilahy raha mbola zany ny fomba fiakazo manana fahefana ianao raha mananjanaka ianao raha aman-dreny tompony fahefana amin'ny zanaka ao afaka teneninao mihitsy izy hoe tsy mety ny fomba fiakanjonao amboary aintsio satria tsy manaiky la fanamasina ao anaty tsy manaiky la fanamasina ao anaty io fanamasina ao anaty io ngeny natonga andry paoly maty io fanamasina ao anaty io ngeny natonga andry petera maty satria ireo nyjoro tamin'ny fahamarinana nalelingelina ny fisin'ireo nalelingelina ny fijoroan'ireo jerevo tsara rehefa mamaky ianao amin'ny asan'ny apôstôly toko fasivy ambin'ny folo a tonga tao amin'ny tanàna i paoly rehefa tonga tao an-tanàna tao paoly dia zao ny olona ao a dia idianina no andriamanitra dia ho idianina io a anaovana statut anaovana sary zany sary vongana tonga ny mpanompon'andriamanitra halleloia tonga ny apôstôly
Rehefa tonga ny apostoly tsy tena hay mafinatra kosa ny dianana anareo. Hay mafinatra kosa ny sarivongana anareo. Tsy manao izany ny tena apostoly. Rehefa tonga amin'ny toerana iray ny apostoly, rehefa tonga amin'ny toerana iray ny mpaminany, dia hoy izy hoe Jesosy no Andriamanitra. Dia hoy izy hoe Jesosy no Andriamanitra, Jesosy ihany ny mpamonjy, Jesosy ihany ny mpamonjy, Jesosy ihany ny mpanavotra, tsy izy dianina, tsy izy sarivongana. Nanomboka teo ny matimaty ilay afera. Fakio izay azany apostoly toko 5:10 toko 40 sy ny toy andretradretra. Satria le fitadiavana tao an-tanàna mihitsy zany no nahozongozony le tenin'Andriamanitra. Ary ozy mihitsy ny olona hoe reto olondreto tonga tia manakorotana ny fiainantsika satria ny zavatra toriny manohatra ny kolontsaintsika, manohatra ny fomba fiainantsika. Rahalasy anabavy, ty tenin'Andriamanitra ity manohatra ny kolontsainao ity. Ty tenin'Andriamanitra ity manohatra ny fomba fiainanao ity. Ty tenin'Andriamanitra ity manohatra ny fomba fiakanjonao ity. Ka raha ianao tena mijoro amin'ity, miova ny fisainanao, miova ny toe-ponao, miova ny fomba fiakanjonao, miova ny toerana aleanao, miova ny namanao. Raha miasa ny fanamasina ary raha miasa io tenin'Andriamanitra io. Fa tsy anarana fotsiny alahady, kristiana, anarana fotsiny rehefa sabotsy. Fa hoe club de jeune, club d'ado e. Teny fomba zao tolo zao ihany ny ataonao, fiakanjo zao tolo zao ihany ny ataonao. De misy mpivoka aloha fanabadiana avy eo nefa kristiana. Raha zanak'Andriamanitra ianao, kristiana ianao, manana an'i Jesosy ianao, ny fornication raha lasaina bavy, zany hoe ny firaisana ranofo aloha fanabadiana, fijangajangana eo anatrehan'Andriamanitra, fahatony eo anatrehan'Andriamanitra, fahavetavetana eo mason'Andriamanitra, mila ialanao zany raha kristianina ianao, mitahiry ny tenanao adio ho amin'ny fanabadiana. Halleluja! Raha nanao an'izany ianao mila mibebaka ny tompo manarina anao, tsy manao intsony ianao ny tompo afaka manadio anao. Korintiana voalohany toko fahaenina sy ny toko fahadimy. Ohatrany zany ihany ianareo fahiny, saingy efa nosasana, saingy efa nodiovina, saingy efa nao marinina, saingy efa navaozina ianareo. Mila olona vaovao Jesosy. Fa tsy ny teo ihany ny teo. Fomba ny anarana fotsiny kristianina, fa ny akanjo tsy miova, fomba fisainana tsy miova, namana tsy miova, ny toerana lesy miova. Inona ary le maha kristianina? Inona ary le fanovana? Halleluja! Inona le fanovana? Fa zay ny fiasan'ny fanahymasina, misy fanovana tao. Tonga Paoly tao Efesosy. Ny afera nandeha tao dia fanaovana sarivongana ho an'ny dianina. Rehefa tonga Paoly, tsisy zavatra nitsitsitsina tao. Fa tonga dia vavany, tsy mety io. Tezitra ny olona, tsy handeha intsony ity fivarotana sarivongana ity. Tsy handeha intsony ity resaka mivavaka amin'ny dianina ity satria ny zavatra toriny Paoly hafa mihitsy. Dia inona ny natao? Torahana vato ry Paoly, ny enjehana ry Paoly, ny samborina ry Paoly. Avy eo moa ny teny manam-pahefana hoe avotsory izy a, fa tsy fotoana an'izao ary misy tokony atao a, hoeto araka ny lalàna izay tokony atao rehetra. Zany hoe raha ianao no mijoro ny fahamarinana eto tany raha lazaina bavy a, tsy fanjakantsika ny eto a. Lazaiko anao zany, fanjakako tsy eto amin'izao tontolo izao hoy Jesosy. Raha ianao mijoro ny fahamarinana, mijoro amin'ny tenin'Andriamanitra eto, ho alan'ny olona ianao. Marina ny teny Jesosy iny hoe ho alan'ny olona rehetra ireo noho ny anarako, manembatsembana ianao. Manepatsembana ianao, manelingelina ianao, manakorotana ianao. De ozy ny olona hoe tsy manam-pahendrena misy nareo e. Nareo tena tsisy fitiavana, nareo tena daladaly e. Tenenareo daholo ity tsy mety rehetra ity, tenenareo daholo zao rehetrarehetra zao. Nareo rehetra zany ny olona mendrika, nareo rehetra zany ny olona tsara. Zay voasoratra ato no ambaranay. Ary tsy afaka izay ny angina. Satria izay marina tato dia nanafaka anay. Ary dia nanafaka anay izay tianay mba hanafaka ny hafa ihany koa. Aza mba ho kristianina masirasira, aza mba ho kristianina matimaty. Nalahelo mihitsy ange Paoly rehefa ohatrany hoe miresaka Paoly foana, satria Paoly le niteny hoe aza mamy divay nareo, fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy. Nalahelo Paoly rehefa faraparany a niresaka tamin'ny izay olona mpino tao Efesosy, dia ozy Paoly hoe efa betsaka izay nampianariko anareo izay, tsy nisy nafenoko taminareo na inona na inona, fa izao a andeha mety tsy fanatritava tsony tsika fa andehako. Dia zao nefa zatra teneniko anareo, rehefa andeha dia fantatro izy fa isy ambodi dangereux, zay mihitsy ny lazainy ato, isy ambodi dangereux hiditra aminareo. Ary rehefa hiditra aminareo izy a dia hitondra fampianaran-diso. Zay ny lazainy Paoly. Efesosy, fiangonana anisan'le tao Azia, dia inona ny nananaran'ny tompo an'ny tao Efesosy? Manateny aminao izy satria maninona?
satria efa nialanao fitiavana voalohany. Fantatro izy ny fahazotoanao, fantatro ny fikelezanao aina, fantatro ny farisianao, fantatro ny fankahalanao izay rehetrarehetra mody hoe vavaka nefa tsy izy. Fantatro daholo zany fa za manana teny aminao, nialanao fitiavana voalohany. Indraindray tsika rotinina fotsiny sisa le mitory teny, rotinina fotsiny sisa le miaraka manao asa fanompoana, rotinina fotsiny sisa tsy ho antsony le fitiavana voalohany ohatra n'le tamin'ny vao nanaiky an'i Jesosy. Tsy ho antsony, ohatra hoe izy atao fotsiny nangatia, amonjy cellule de prière dia mandeha, amonjy fitoriana dia mandeha, manao asa fanompoana dia mandeha, fa le fitiavana tsy ho antsony. Didy lehibe le fanenarantsika tamin'ny farany talolo teo, inona ny didy voalohany? Fitiavana an'Andriamanitra, fitiavana an'i Jesosy. Indraindray zany ianao mety mitory teny fa tsy ho antsony le fitiavana voalohany. Indraindray ianao manao asa fanompoana, indraindray ianao mandeha mamanga marary, indraindray ianao mandeha manao asa fanasoavana fa tsisy fitiavana voalohany intsony aminao. Afaka atao ihany zany, zay lalazain'i Jesosy. Fa kio tsara ny Apokalipsy amin'ny fiangonana tany Efesosy. Nataonao daholy asa manao asa fanompoana, manao asa tsara mihitsy. Hoy Jesosy, tsy mahamitsony izy zany, tsy ao antsony zany fitiavana zany, miasa fe miasa fotsiny. Dia hozy izy hoe tsarofo hoe taiza ianao ny lafo? Dia mibeba. Fa raha tsy mibebaka ianao, anala ny fanaovanjironao aho. Zany hoe ny condition mila mipetraka ihany koa dia zao fibebahana. Tsy hoe rehefa an'i Jesosy ianao dia an'i Jesosy mandrakizay, fa raha ianao miala ny fitiavana voalohany dia hozy ny tompo hoe tandremo, raha tsy fantatra hoe taiza ny nampianjeranao, taiza ny natonga anao nangatsika, taiza ny natonga an'le fitiavana voalohany ala, ivereno iny a. Fa raha tsy miverina amin'iny ianao a, vitany amintsika. Dia lazay mbola misy mitendray hoe ianao raha voavonjy foana rehefa an'i Jesosy a, na mihira manao jaksona ary ianao a, na mihira manao fandian' izao tontolo izao ary ianao, manao zomba ary ianao, na misotro toaka ary ianao, manao mandeha ambara ary ianao, na mijangajanga ary ianao, ianao rangaha tian' Jesosy foana dia voavonjy ianao a. Langa, tsy avy amin'ny fanahymasina zany. Raha ny tompo miteny hoe tsisy marombaka izay ampelatanako, amen, tsisy marombaka izay ampelatanako, fa raha ianao no te hiala eo, anao ny ianao, ianao manao faniniana hiala i Jesosy galant. Zany hoe Jesosy tsy manery, tsy manao forsina, fa rehefa ianao mini miala dia hozy ny tompo hoe malahelo aho, fa dia ataoko ahoana moa fa ianao zany te hiala? Fa tsy hoe raha ataoko daholo angaha le fahalotoana sy fahadalana rehetra, fa ianao angaha manana immunité céleste zany, hoe tena tsy maty manoty. Immunité parlementaire misy, immunité parlementaire ary mbola tratrany drala ihany hoe ah fa tsy mety ataonao ty. Dia misy tady ianao immunité céleste, na mangalabadin'olona raha voavonjy any e. Pastera mangalabadin'olona, pastera tsy mamela eloka, aleloya tsara Jesosy, mbola midera sy mitory any. Le fitiavana voalohany efa tsy ho antsony. Ao anaty tsy fitiavana, ao anaty fahalotoana, ao anaty fangalarana, ao anaty lolopo, ao anaty fijangajangana, dia miteny fa voavonjy. Mandiny tena ozy ny tompo. Tsy fantatrareo va fa ao anatinareo fanahymasina, ao anatinareo Kristy raha tsy olona lavo nareo? Taiza ny nampianjeranreo? Taiza natonga le fitiavana aloha voalohan'ny ala? Dia jereo iny a, ivereny hoe alao a iverina. Raha tsy miverina ianao, raha tsy mibebaka ianao, anala fanaovanjiro a. Matoa miala fanaovanjiro zay, tsy eo Jesosy, tsisy fiainana intsony. Tandremo fampianaran-diso, tandremo fitaka ataon'le ratsy hoe ianao voavonjy foana rehefa voavonjy indray mandeha. Une fois manina moa? Une fois sauvé, toujours sauvé. Fa mitandremo, alohan'ny vavako anao raha matimaty ozy Jesosy. Tsy asan'ny fanahymasina zany, tsy avy amin'ny fanahy zany. Halleluja. Aiza ho aiza ianao amin'izao fotoana? Ka tsao ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarina. Aiza ho aiza tsika amin'izao fotoana? Ianao zay menamena, ianao zay osaosa, ianao zay matahotahotra, voalaza ny tenin'Andriamanitra mihitsy fa tsy fanahosa no menanao. Ce n'est pas un esprit de timidité. 5 taona ao amin'i Jesosy, 7 taona ao amin'i Jesosy, 10 taona ao amin'i Jesosy, mbola mianatra foana ve? Alatsao ao anatin'ny toetsainao, alatsao ao anatin'ny toeponao, alatsao ao anatinao hoe za dia zanak'Andriamanitra, za dia tsy olona menamenatra, za dia olona mana fahefana, za dia olona manana hery amin'ny alaran'i Jesosy Kristy. Ianao zany, fa tsy hoe ry pastera dia mijery fotsiny ianao, dia mijery ritrandry pastera dia mana fahefana tokoa izy zany, manana hery tokoa izy zany, dia lasa ohatra mijery spectacle ianao. Ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra raha lasa anabavy tsisy spectateur, ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra acteur daholo.
manana ny herin'ny fanahy daholy, manana asa apetraky ny tompo daholy. Tsy ho apôstôly daholy akory. Paoly mety spesial mihitsy ny amin'ny Paoly. Tsika tsy anao ny nataon'ny Paoly rehetra akory. Fa natsona manokana mihitsy Paoly. Fa le asan'ny fanahy ao anaty. Mandrotana. Zay lazainy Paoly hoe, zay ozy izy dia mandrotana zay rehetrarehetra hevitra manohitra n'Andriamanitra ary mampanaiky ny fisainana an'i Jesosy Kristy. Ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Masirasira, matsatso, mitady marimaritra iraisana. Ny tena mpaminany zany rehefa tonga amin'ny toerana iray, ny tena apôstôly zany rehefa tonga amin'ny toerana iray tsy mitady marimaritra iraisana zany. Fa tia ny sitrapon'Andriamanitra, io no atao. Fa tsy mitady marimaritra iraisana. Na hiala daholy ary zao rehetrarehetra zao. Halleluja. Mazava amintsika ve zany teny zany? Fiasan'ny fanahy, io fanahy masina io a, fanahin'i Jesosy Kristy. Fanahin'i Kristy, fanahin'Andriamanitra, io fanahiko io no apetraka ao anatinareo izy Jesosy. Dia tsika mandeha araka ny fitarihan'ny fanahy, isan'andro zany io. Dia io resaka fiasan'ny fanahy io raha lasaina bavy a, voalohany a, miaiky fahotana. Dia avy eo fanahy masina mitondra anao fibebahana. Dia rehefa avy eo fanahy masina mahatonga anao isaintsaina sy atsiaro ho tian'i Jesosy. Zay. Fa ndray ianao tohatra mitady zavatra zavatra sarotra be amin'le hoe fiasan'ny fanahy hoe za ohatra tsy mbola mampenjera olona. Zay ohatra mbola tsy mahavita manao toroteny be. Dia hoe zay ve zany ny asan'ny fanahy? Lazaiko anao fa misy mahavita tena mitoroteny be fa pozina. Mpaminany santoka, mpampianatra santoka. Ireo vay mihitsy le fomba fisainantsika. Hoe zay ohatra mbola tsy mahavita tena manao mirakila be dia tsy atao aminay zany ny fanahy masina. Zay ohatra mbola tsy mahavita mitoroteny be dia tsy atao aminay ny fanahy masina. Zay ohatra tsy mbola mahavita manasitrana dia tsy atao aminay ny fanahy masina. Ampahany zany amin'ny fiasan'ny fanahy masina. Ampahany. Manasitrana, manao mirakila, mitoroten'Andriamanitra, mizara tenin'Andriamanitra. Ampahany zany. Fa andao tsika hijery hoe tsotra be zavatra tadiavin'ny fanahy. Tsotra be le vokatry ny fanahy. Vokatry ny fanahy dia inona? Fitiavana. Simple. Simple, fitiavana. Fa tsy mitady exploit be hoe tena ino fa tena atao amin'izay anao fivoriana vohatra ny misy tsara aloha izay. Fa nyvokatry ny fanahy dia ino? Fitiavana. Na dia miteny amin'ny fitenin'olona sy ny anjely azy a, kanefa tsy manana fitiavana dia tonga varana sy kipiantsona amin'ny karazany. Fitiavana tsy mora sosotra. Fitiavana tsy mieboebo. Fitiavana tsy manao otripo. Fitiavana tsy mitady ny azy. Fitiavana mandefitra. Fitiavana maharitra. Fitiavana manatena, fitiavana mino. Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo. Vokatry ny fanahy dia fitiavana, faharetana, fiadanana, zany rehetrarehetra zany. Zay. Galatiana toko fahadimy. Galatiana toko fahadimy. Andininy fahasivy ambin'ny folo aloha vakitsika. Nofo sy ny fanahy. Mifanohitra ireo. Romanina toko fahavalo dia miteny hoe mandeha anaraka ny fanahy dia tsy hatanteraka ny filan'ny nofo ianao. Satria ny nofo manana an'izay tiany, fanahy manana an'izay tiany. Zany hoe io misy nofo foana ao anatinao. Dia raha ny nofo no asainao mibaiko ny fonao a, mibaiko ny emosionanao, mibaiko ny aminao a, dia tsy mankabana ny fanahy. Fa raha ny fanahy no avelanao ibaiko ny toeponao, toetsainao, ny emosionanao, sentimentanao a, dia mahazo bana ny fanahy. Zay mahatonga ley izy hoe aoka ho fenoana ny fanahy. Misy zany mety samy voavisy tompo-kase ihany, fa sasany zara raha misy fanahy, sasany feno ny fanahy. Aoka ho feno ny fanahy. Galatiana toko fahadimy andininy fahasivy ambin'ny folo. Fa miariary ny asan'ny nofo dia zao: fijangajangana, falotoana, fijejojejona, fanompotsampy, fanaovana ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, adilahy, fiafinafonana, fifampiandaniana, fisarahana, fitokoana, fialonana, fahamamona, filalaovan-dratsy, ary ny toy izany izay lazaiko aminareo raha teo. Tahaka ny voalazako fahiny koa, fa izay manao izany dia tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra. Jereo tsara ny elizy teo. Jery fitaratra kely tsika. Tsy miteny izy hoe miariary ny asan'ny devoly a, tsy miteny izy hoe miariary ny asan'ny fanaratsy a, tsy miteny izy hoe miariary ny asan'ny maizina, fa miteny izy hoe miariary ny asan'ny nofo, la chair. La chair, ianao zany, nenay ny devoly foana ny teneninao,
Nefany dia volo tsy tsy ao anatin'le afera akory. Fa nofinao mihitsy ny problema. Dia manao délivrance, délivrance. Tsisy fanahy mila délivrena akory fa c'est la chair, le nofo. Reraka fotsiny manao délivrance. Tsy délivrance le izy fa nofo, la chair. Nofo zany zany le manohatra ny sitrapon'Andriamanitra. Dia nofo mampijangajanga, nofo manisy fahalotoana, fijejojejoana sy ny maro samihafa. Halleluja. Tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana. Tianam-pitiavana ianao, te hizara fitiavana ianao, tsotra fanahymasina. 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 Omena ny mofo rehetra io. Amin'ny andro farany no andatsahako ho fanahiko amin'ny mofo rehetra. Fifaliana. Dia indray dia mitady fifaliana any amin'ny divay. Tady fifaliana any amin'ny foary foy. Tady fifaliana any amin'ny grande braderie. Nefa reraka fotsiny any dia feno olona any dia lany vola va. Tsy hoe ratsy akory ny miantsena. Fa raha zay ny tena hoe dia davinao amin'ny fifalinanao mahampalahelo anao. Io mipetraka fotsiny eo anao dia faly rehefa ao anatinao fanamasa. Amen. Tsisy zavatra asarotina be. Vokatry ny fanahy dia fiadanana. Izany hoe fantaniana tsy mila mipetraka angambany izy mitady fiadanana. Tsy mila mipetraka fa mivokatry ny fanahy dia fiadanana. Filaminan-tsaina, fitsaharana ao amin'ny fanahy masina. Faharipo. Maharitra ianao. Tsy le taitaitra sy le taitaitra sy le sarotsaroty ny be aman'olo ireny fa maharitra, maharipo. Alao andeha hilamina. Raha mbola zay ny vitany, raha mbola zay ny ataony, aza forceny. Zay zany izy aloha dia ekeo fotsiny. Kalma ohatran'i Jesosy. Ianao raha ijery tsisy olona kalma ohatran'i Jesosy. Ny olona efa mikorapaka hoe tena maty androany atao anatin'ity sampo ity. Ny ranomasina efa misafotofoto, repetera moa olona taitaitra zay, dia efa mametsiny an'i Jesosy mihitsy izy. Tena tadiavinao faty ato ve zay? Indraindray koa anao raha vao tsy eo amin'ny fanahy, taitaitra, pelipelika, makasaka vanana, makasaka vanana, menomenona, korotana be. Kalma fotsiny. Halleluja. Kalma fotsiny, aleo hilamina fotsiny. Ohatran'i Jesosy. Jesosy tsy tara. Aleo isamboara vao reo Jesosy matory. Fa aiza raha ny finoanao e? Mbola tsy manam-pinoana ihany ve ianao? Mbola matahotra ihany ve ianao? Mbola miahotra ihany ve ianao? Jesosy ao anaovako azy. Teny indray mandeha fotsiny Jesosy dia nitsahatra ilay izy. Kalma. Ao anatin'ny kalma ozy izy dia ao amin'ny Isaia zay a no isiny herinareo. Jehovah hiady anareo fa ianareo a hitabataba. Ianareo malifaty. Ianareo hitory. Ianareo menomenona. Nofo daholo mamalifaty. Nofo no mitory. Nofo menomenona. Fa ny solution ny nofo io azo fijalian'i Jesosy. Eo. Tsisy droanao tsony eo e. Tsisy zoanao zany eo. Halleluja. Zany mbola fampianarana mbola hafa koa mihany tompontsika hoe ny herin'ny azo fijaliana fahafahana amin'ny asan'ny nofo. Fa io nofontsika io a kristianina telo taona, kristianina folo taona, le nofo mbola ao be madame lasera. Mbola ao be tena mbola o voatairina kely dia mitsambotra. Mila ombona mifatsika, mifatsika eo dia tsy mihetsika eo tsony. Atsika moramora taitaitra be réaction be. Ny asan'ny fanahy masina maîtrise de soi. Tsy resaka yoga io. Tsy resaka psikôlôjia kretienne io. Tsy resaka pensée positive io. Tsy resaka hoe tena hoe manao fotinina dia manao méditation. Tsika tsy manao fotinina. Tsika tsy manao méditation. Tsika tsy manao yoga. Tsika miatehatra amin'i Jesosy. Tsika miatehatra amin'ny fanahy masina. Kalma. Tony, tony. Aza taitaitra. Ahoana nataon'i Marta? Tonga dia mametsiny an'i Jesosy fotsiny.
Udah lam-lam fuzu nu rese kapra ten kasir itu tren tena seno tena celia mitvara nomba tunggal utet semati urala anatakyu. Nenzi sosi fa liul fa ye fatal tren utene batu gav. Cemula tunggal yang sosi. Asko cina nazo ni Marta lu. Mario met kalma fona zati Mario nomba tio tunggal sosi telefon eva nana natu etacar. Fa y Marta gavat ranis telefon la gavat deus Marta matsun tren utet sosi. Basu kretin re lo atsun re ise lo ari fashe se mese lo tai tai tra ha ai ai sa misia ra sa iam so vam to ena tsikso ti met sa misa na to mart si re ti la sa ruse fa mangkuf si re fa ti ra tsiapuk ai ste so si atso i telefoneo fan fievtro tsievtra reo lalako tsalalana reo tsireo distansa ti tanti sy lanitra tsy voaisy io dia ohatra n'io ny elanelan'ny fisainanao sy ny fisainany tompo ny hevitranao sy ny hevitrany tompo fa ho izy hoe zaho malala ny hevitra iverako anao ianao mitady hoe tonga dia ioneo dia sitra ny lazaro izy tsy le izy atao maty mihitsy afabe ny efehan'iny a raha hoe narary lazaro izy dia tonga jesosy afaka tsasakadina sitrany milaminy zay ve sitrany afabe ny efehany fa le izy natao maty mihitsy lazaro izy afa indray ny efehany raha gazety izany dia lafo bebe kokoa ny gazety raha le lazarosy ny tsakana no le gazety hoe sitrana fotsiny olona metrahatanana tery ohatra ny rehetrarehetra se ordinaire fa miaraka amin'i jesosy raha lasa vavy extraordinaire ao amin'ny limite ny sain'olona ny tompo manana hevitra ambonin'izay a halleloya tsy voafetranao zany jesosy tsy voafetranao zany jesosy na inona mahazo anao na inona miatra aminao na inona aretinao na inona fahasahirananao enoy jesosy dia antsoy jesosy dia aloha izy hiasa amin'ny fotoanany amen olona manana ny fanahy kalma mitony efatr'andro voatongy jesosy efa maimbo efa maty efa vitatra eo fa zao tsy vita amin'ny olona le izy ny vita amin'ny olona le izy ny tsisy hevitra fa ce qui est impossible à l'homme est possible à Dieu. Zay rehetra tsy hain'olombelona hain'andriamanitra mino zany ve anao teny baiboly zany a fa tsy tenyle mamoriporona any reny fa amin'ny tena marina zany zay impossible amin'olona possible amin'andriamanitra vokatry ny fanahy dia zay fa faripo vokatry ny fanahy dia ma mora fanahy vokatry ny fanahy dia fanaovatsoa vokatry ny fanahy dia fahamarinana vokatry ny fanahy dia fahalemem-panahy fahononam-po tsy misy lalàna manohatra zany dia eo le solution an'le nofo eo amin'ny andininy faefatra fa izay any kristy jesosy dia efa nanombo ny nofony mba amin'ny faniriny sy ny filany taiza taiza zay fa tsy hoe efa nanombo nofo ny faniriny sy ny filany tari amin'ny trano fivavahana zao na tari amin'ny fikambanana zao tsy mahavita manombo nofo ny fanirinao sy ny filanao na hoe efa nanombo nofo ny faniriny sy ny filany tao amin'ny rahabe arivelo non ny azo fijalian' jesosy teo amin'ny azo fijalian' jesosy azontsika ve zany ny azo fijalian' jesosy zany hoe rehefa ao amin'i jesosy ianao dia tsy dia misy sujet de priera be tsony fangatahana halleloya talohako tamin'ny mbola tsy nazavain'ny tompo ary mbola tsy nalala ny tena hoe fahamarinana dia izao zah anisany nanana lista be dabe en ery andraro ary dia misy zay samborona fotsiny la olona sorato eto daholo sujet de prièranao sorato eto dia hoentsika fivavahana rarivo zay sorato eto zay ozina sy zavatra mahazo anao a doratsika ny taratasy iny dia afaka ny ozinanao tsy taratasy dozina tsy taratasy dorana angeny ana afaka ny ozinanao e tsy taratasy dorana angeny ana afaka ny olanao e sy ny vesatra aminao hoe tsy ny taratasy atao anaty boaty ike ny avahany amany olo anao hoe fitaka daholo ireny fangalaram-bola famitahana olona fa ny anafaka anao ny azo fijalian' jesosy halleloya za raha lasaina bavy tena tia be anareo ary tia an' jesosy koa tiako mihitsy nareo rehefa mandeha eny an-dalana mandeha any amin'izay ilainareo any dia jesosy ny teneninareo fa mampalahelo ahy la olona mandeha mitory eny Analakely manasanao zay amin'ny alahady ho ery amin'ny pastera zao ery andramomena
Fa weto hoe an'izay olona ma marendrena, weto hoe an'izay olona rera, tsisy fanambarana an'i Jesosy mihitsy rangaha. Lony be mapa sady mijery aloha hitanao hoe mbola olona voafatotra, olona mbola reraka, olona mbola nambakaina, dia avy izy rehetrarehetra dia milanja le mevakafonina, dia milanja an'izao, dia eo dia le ray mibaiko, rehefa azo, ataovy mafimafy. Hitanao hoe formatena fotsiny hoe lasinareo eny Analakely, tetezo daholo ireo tanàna rehetra ireo, dia teneno fa misy fitoriana aty Andranomena amin'izao ora izao. Miala tsiny amin'ny teny aminao fa io tenin'Andriamanitra io tonga dia Jesosy no ambara. Tonga dia Jesosy anam-potoana iavy ianao andehanana eny Analakely, anam-potoana iavy ianao ilanjana mikafona, dia mbola publicité andeha ary amina trano riana le ianao fa tsy ianao manana fanahy tonga dia mitory an'i Jesosy eo no eo. Ny marary sy tranonao, ny olona malemy ametrahanao tanana, ny olona hoentinao ambava, isy ohatran'izany eto tonoko amin'ny anaran'i Jesosy, profetizeko amin'ny anaran'i Jesosy, isy hitsangana andeha eny Analakely, tsy hitory an'izy an'izy izy fa hitory an'i Jesosy izy. Halleluja! Ary rehefa hitory an'i Jesosy izy, be da be ny olona anatiny eo. Rehefa hitory an'i Jesosy izy, misy olona marary eo dia ametrahany tanana dia ho sitrana. Rehefa hitory an'i Jesosy io, misy olona homamo eo hitomany, ametrahany tanana ary hitorianan'i Jesosy dia hibebaka ho afaka amin'ny toaka. Misy olona mila famonjena eo, mila délivrance eo, ho ametrahany tanana iny a, horohany amin'ny anaran'i Jesosy ny devoly dia ho afaka izy. Halleluja! Tonoloko amin'ny anaran'i Jesosy izany. Amen. Vonona ve ianao? Ianao no andrasan'i Jesosy. Mahazo hery ianao amin'ny latsana fanahymasina ary ho vavolombelo ko vavolombelona izy Jesosy fa tsy vavolombelona lelahin'Andriamanitra na trano fivavahanareo endao ary zay zany le tena mbola le mahavoatsika mihitsy a lasa olona foana nytorintsika dia miantso olona tsika ho amina toerana fa tsy tonga dia tsika mitory an'i Jesosy eny an-dalana. Mazava ve tompoko? Misy fantaniana ve? Misy atratsy azo ve? Fa ny vokatry ny fanaty izay. Izay jereo io e. Jereo io. Dia apetrao amin'ny tompo. Ay dia hay izay le lazaiko teo. Natao daholo aho ty lista rehetrarehetra ity. Hay tany le izy teo. Dia navoaka ty lista rehetrarehetra ity. Tsy misy tsy navoaka tsy ny valian'i Jesosy mihitsy hatramin'ny farany. Reraka anao mandoalika, reraka anao mangata. Tsy valy mihitsy le izy. Ay le izy zavatra matama la sera be nitady an'le izy tao. Nofo kosa makataka le izy mitady an'le izy hoe Jesosy sy tately atsoanao io fa mipetra tsara. Tsoanao io tsy mipetra tsara. Tonga dia hoe d'accord Jesosy. Za ndray dia tsy anao be fangataka aminao tsony. Fizao zay ataonao io dia ekeko. Zay ataonao io mety. Dia ny vavaka ataoko sisa. Alleluja. Vavaka ataoko sisa deraina ny tompo. Vavaka ataoko tsika tsara Jesosy. Vavaka ataoko sisa tena mba ho maro ny olona voavonjy, ho maro ny olona vonjena, ho maro ny olona naiky ny tompo. Zay ny vavaka ataoko sisa. Eny, misy fotoana mitondra mbavaka zay mangataka vavaka ihany. Mitondra mbavaka ny vady aman-janaka, mitondra mbavaka an'izao rehetra izao. Fa zao tsy be fangataka. Inona angatahanao indray mandeha fotsiny eo ary a, tapitra dia vita. Eny, tompo indray mandeha iny dia vita, dia efa c'est réglé. Tsy fa misy mantsy fotoana, misy sasany maraina ataondro ariva mamontsy fotoana izy zay fotoam-bavaka le nofo io ny tiana maly va zony valim-bavaka tsy miraty mihitsy latsinaika hatramin'ny lahady mamontsy vavaka maraina. Raha mbola misy ary vavaka atoandro dia mbola tonga koa. Raha mbola misy ariva dia tonga koa. Tsy hita any an-trano mihitsy, fivavahana foana. Nefa le vokatry ny fanahy tsy hita fa le nofo no mitady, le nofo foana. Zay le eo amin'ny Jakoba hoe mangataka anareo tsy mahazo mihitsy nareo, nofonareo fotsiny le zavatra angatahanareo. Dia zay azy Jesosy, dia efa hoy izaho tamin'i Jesosy hoe ok Jesosy a, aloha tsy andrera tena anao sujet de prière be intsony fa le nofo ny faniriko sy ny filako efa nomboko teo. Dia inona izany? Tsy zavatra teneniko intsony izany. Efa voaompo teo ny nofo faniriko sy ny filako. Tsy redirety izany, tsy teoria izany, fa mila miaina an'izany tsika. Dia miaina ao anaty simplicité. Ndraindray nefa raha ohatra mijery ny akavana, mijery ny akavia, mijery ny vola misy, mijery zavatra tsisy, tonga ihany le lista rehetrarehetra. Matoky ny tompo, aza manahy, aza matahotra. Ka tsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny famarinana. Aoka ho fenoana ny fanahy. Aoka anjaka ao aminao ny fanahymasina. Rehefa ao aminao ny fanahymasina io a, hoy Jesosy hoe
Doe voor deze toekomst. Is dat maar samptrift? Mis maar samptr. Is dat manen een kaart op jou? Abdirt zich aan drift. Zo zit er nou jou. Wordt zijn er nog even daarin van? Zo kies aan zijn vijf van zijn zoon en nog. Zo kies aan pastier zijn en nog. Zo kies aan lullen bellen zijn en nog. Als iemand toen gaan is toer en zo ten zo. Waar voor bellen ze meer aan mij zijn dat dit. Ze meer aan manen zullen de prijer zijn sissiet. Ze manen zat dit en aan veel de peloot zijn. Malala kies ja. Het een fan is ja. Art. Zie. Wat moet zijn? Anzi zo is ze. Vader is zo mumbazer is aan. Fou voet zo'n full crowd rij controle. Pijs jan. Man lu zijn ja zijn apastera per se. Miambo na tot na viva. Fuso. Anzi zo is er ul rufatiana. Anzi zo is nul la fatianul. Fou is zo's de zo's de to tiamk. Famis mama die het nu am nyan. Tena mara zan faana we faon yurku ina fo faio mula fo fatru amne fon io fon yaknam pastier fon yaknam pastier fon ino mana na diere fana masen miaknam Jesus haleluya te miuman tsika fo besaka no testa amsan satia simba ne fer ino tso ataon ola fera fera tson fana anao te ampakaina anao tonoko zay amin'ny anaran'i Jesus fa olona malalaka ianao olona libre ianao miaino fanahy hoe aizandray zay tsy anaty atokom-pivavahana zay tsy katolika zay tsy protestant zay tsy anglikana zay tsy FCKM zay tsy ara-pilazantsara zay tsy loterana zay tsinitsinina misy manontany fa aiza leftera-pivavahanareo zay ao an-tranony any zay tsy atonona anareo ny tranonay zay dia zay ihany zay tsy zay fiangonany aiza le fiangonanareo lasa mitady anorona zay ny fiangonana za libra be aho am' Jesosy tsy haiko ianao raha piso zao tsy mankany am-piangonana mba miara-matory ao zay sy ny ankizy dia miara-mandeha misakafo dia miara libra nailay terena tsy maintsy mivavaka lahady tsy maintsy mivavaka sabota miteny aminao ve ny fanahy rivotra mitsoka am'izay tiny tsy fantatra ao izy ny avaizana ho aizy ohatra zany sika io hoentiny fanahy fotsiny tsy mikorotana nefa fa milamina tsara Jesosy rehefa nyteny a manao fitoriana amin'ny rabe arivelo deux mois rehefa deux mois dia deux mois fa tsy hoe alao asiana un mois ndray fa ohatra ny mahafinaritra aha deux mois ozy Jesosy dia tapitra eo aloha dia tsisy ndray fa zay matoky hoe ao aminareo Jesosy a Jesosy miazona anareo hatramin'ny farany Jesosy mitahiry hatramin'ny farany fa zay ny afatra rehetrarehetra zay efa voambary zay dia ozy ndray ny tompo hoe manao ray volana ndray aloha any ampobao ray volana ihany ndray aloha ny teneny juillet huit ndray no ho septambra miaino ny fanahy zany tsika fa tsy tonga dia mametraka lalàna be a dia tsy araka ny fanahy tsony ilay izy fa forcena fotsy misy ke zavatra evangelika ara-pivavahana fa rehefa dinianao tsy vokatry ny fanahy tsony e tsy ny fanahy tsony no mitarika fa rotinina asan'ny nofo dia tsisy fo tsy eo tsony ilay fanahy satria rotinina halleloia rehefa miasa aminao ny fanahy tsy mila tenenina akory ianao hoe toano ny asan'andriamanitra tonga dia anao manoanao azy satria matsapy ianao tarian'ny fanahy tsy mila manao le leve de fond be sy anao resaka tonga dia anao malala satria fantatra hoe miasa ny tompo ty zao lazaiko anareo ty micro ty sy le micro ray teo tsy mbola fantatra no name andreto hatramin'izao hoe izy fa dia ampiasaiko izy aloha fa olona tany analinalina tany miantso ao fotsiny le olona hoe ianao ve tatelatra tsimba mba misy zavatra anao aty ozy misy zavatra zany tonga vany ah efa taitra aloha fa malety be zay sao de basy lina ohatra zany jereko le isokafako oay tonga de voaraiko nyteny tompo e zao fiantsonao fa aza atao malemy ambarao amin'ny oloko ny fatosony ty firene ty manazay amboliny fa nyfony lavitra dikan'izay io micro io a sans fil de misy anankiray a lana mitory teny tsy fantatro io olona io hatramin'izao na izana izy olona any France any izy aloha satria avy any France le olona no tonga taty a le nanome zany ny fantatro le nampitondrainy azy fa le olona tena nanome an'ilay izy tsy fantatro tompo mahatsiaro anao raha mamanjery an'ity video ty anao sur youtube a mahafinaritra be satria izy ataon'ny tanana tya tsy fantatry ty tanany tya tsara be zay dia tsy fantatro mihitsy any an-danitra angamba zay vao fantatro hoe ay ianao le name micro
Zanli asa fana, tsumtsukan rumara rehefa manao asa soa. Tsy fantatra. Fa tsika hiasa, tsika mbola hitory an'i Jesosy, tsika mbola hanambara an'i Jesosy, sa ahoana? Sa tsika sa tsy sa? Tsy fanahosana menantsika. Alleluia. Tsara ny tompo. Reglo ny fiainanao raha mbola misy tsiaraka ny tenin'Andriamanitra. Reglo ny fiainanao raha mbola misy tsiaraka ny tenin'Andriamanitra amin'izay rehetrarehetra efa voalaza teo. Azo piaino fotsiny ianao ka hamitaka ny tenanao. Fa aoka ianao ho modely eto amin'ity fiarahamonintsika ity. Aoka ianao ho modely izay mpivady tsy mbola vita soratra, mandehana amin'ny soratra aingana raha mbola tsy ny soratra, raha tokony hisoratra. Halleluja. Izay rehetrarehetra tsy mbola vita soratra, tsy vitinininina nefa miara-mipetraka, aza miara-mipetraka, misintona ozina avy amin'Andriamanitra ianao. Miandrasa ny fotoana. Mitaribady tsy lasa vodiondro izy ny malagasy izay. Tsy mety. Soit modèle, aoka ianao modely. Fa rehefa ary amin'izany raha lehilahy dia andao ny rainy sy ny reniny hikambana amin'ny vadiny ary onofo ra ihany. 1, 2, 3. Andao ny rainy sy ny reniny hikambana amin'ny vadiny, onofo ra ihany. Zay standaran'Andriamanitra. 1 vaut 2. 2 vaut 3. Fa ny standaran'izao tontolo izao, 3. Dia avy eo 2. Dia izay vao e. Maloto, tsy hiditra ny fanjakan'ny lanitra. Regleo zany rehetra zany. Andriamanitra ninitsy ny jery ny andro ny tsy fahalalana. Ankehitriny izy mandidy ny olona rehetra hibebaka. Io dia anao efa sarotra be nge zany amin'izao 2017 izao hoe tsy vita tsony anie zany. Alazaiko anao fa ty marina ty. Marina ty, miasa ny fanahy. Rehefa ny tanora ny manana an'i Jesosy a, mijoro izy a, mijoro amin'ny fahamasinana izy a, ho example izy amin'ny rehetrarehetra. Fa regleo zany, ho modely ianao. Ho modely ianao. Halleluja. Iza no matsapa hoe tena miteny amin'ny tompo amin'izany teny zany? Iza no matsapa hoe mila tena mireglé fiainana mihitsy izy ary tena mila manolo tena tanteraka ho an'i Jesosy izy. Tsy hanokatakandro tsika fa eto raha nandrezany teny zany ianao. Hitanao hoe tsy hitafavoaka tsony ity fiainana ity. Tsy hitafavoaka tsony ity sinema ity. Fa mila ny fanahy masina. Ary tena mila ny tompo aho raha tsy manana ny fanahy very aho. Ary inga anao zay jangajanga mafoy ianao. Te hanampy ianao aho. Raha vony ianao no an'i Jesosy. Tapa-kevitra ianao no an'i Jesosy. Dia te hivavaka ho anao aho.